YAHVAH no me fiai na bova Matuki me fali nawu Sanjini malalanya nawu Easy lai anya suantuka Amujina no ni wafina Azavela rati chachi lai tanzu no Azavela isanaka nani lala Chachi lai tanzu no Azavela isanaka nani lala no Te aruvi lai sachubu ni naicho Manja piavi ni lani chin ni lani cha Manantu na ye yano Mia via za de zao Manja su azamanai fa YAHVAH Eto Antananarivo sy ny manodidina izay maniry dia hamonjy ny fivoriam-bavaky ny ondrikelin'ny YAHVAH izay tarihiny ambasadeuran'ny YAHVAH Dia Elia. Ny toerana misy ny fivoriam-bavaky ny ondrikelin'ny YAHVAH dia ety Atapona Ambohidrabeto, faritra Itosy, distrika Atsimondrano no misy azy, koa ity ary ny torolalana ho anao. Ataovy izay atongavanao eo amin'ny cité Itosy, eo amin'ny terminus ny bus 133. Rehefa tonga eo ianao dia mizotra miakatra amin'ny lalana pavé mandrapa tonga aty amin'ny Fampianarana. Azonao atao ihany koa ny mandeha bajazy miaingany amin'ny cité Itosy mandrapa tonga aty amin'ny Fampianarana. Rehefa tonga eo amin'ny Fampianarana indray ianao dia mbola mitohy miakatra hatrany amin'ny lalana pavé eo amin'ny ankavian-dalana. Rehefa tonga ao tapony ao ary ianao dia mandeha tokony eo amin'ny 200 metatra eo ary mahita trano miloko gris sy plaque misy soratra hoe fiangonan'ny YAHVAH ary Elia. Dia ao no misy ny fivoriam-bavaky ny ondrikelin'ny YAHVAH izay tarihiny ambasadeuran'ny YAHVAH Dia Elia. Raha toka mila fanazavana fanampiny ary ianao dia azonao atao ihany koa ny mifandray mivantana amin'ireto laharanireto: ny Orange 032 86 663 98, 032 86 663 98, 032 79 145 42, 032 79 145 42, ny Yas 034 75 936 00, 034 75 936 00, ary ny Airtel 033 46 852 11, 033 46 852 11. Koa dia mirary soanao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra.
Ny voninahitro tsy homeko ny hafa. Quatre mars, fête bien YAHVAH. Tonga ny fotoana ankalazantsika ny verenan'ny anarana mitondra FAMPIANARANA YAHVAH sy YAHOSHUAH. Izay toriana ambasadorina YAHOSHUAH zady Raha YAHOSHUAH no berana tsaloatra mamiara ny tsinjaka kaza mihafahafa rô rehefa midera ny YAHOSHUAH dia tena fifaliana be. Afaka amin'ny fahotana manana ny fanamasina tafitrany amin'ny lantsy. ny faevatra ny volana mars ao avy zao ary tena fety be manetriketrika ety amin'ny fohy be mifanjakana YAHOSHUAH Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra n'ilay nahary anao. YAHVAH sy YAHOSHUAH. Kutungava taola raha iara-pety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao. Azadino ery fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any YAHOSHUAH zany e. vava mafale tonga ty rehefa monjenanao tsy mpanoty tsony tsy mpanotany miaraka aminy kandao ianao raha hoane teny mbola mivony lanitrako manatra teniko maiza miaina le fampianarana YAHOSHUAH. Dia volana ho lavy kilalao mbola hoe tena leon'ny safidy filibana sy ny rendry to tsy hitany tsapa lefa namangetaheta mitadika maniriko ny lalam-pamindreny favarina ny lalao nanjeny andro lavo nakamamy ty tontolo feno fitaka sy fotaka to tsy hitany tsapa fampianarana YAHOSHUAH hoe afa noho ny hafa sady ambony noho ny ambony afa noho ny hafa sady ambony noho ny ambony fampianarana YAHOSHUAH. Vava mafale tonga ty rehefa monjenanao tsy mpanoty tsony tsy mpanotany miaraka aminy kandao ianao raha hoane teny mbola mivony lanitrako manatra teniko maiza miaina le fampianarana YAHOSHUAH. Nanapiri batinrio sen ro mpanota firifiry mitomany miady lahatra ho fafalin'Andriamanitra rangoboy manamarika fa tsipitra ao an-danitra oro Madagasikara ianao le voalazy nampara tamin'izany nosy andry ny lalany ro malagasy namako iriko tonga saina le mangetaheta-ndakana maizina potroko ny mazava miantso anao YAHOSHUAH miantso anao miverena ianao aminy miantso anao YAHOSHUAH miantso anao miverena ianao tapakevitany androany fa irosany amin'ny dinga nary satsy manatahotra anao betsaka ny aminga nafafy teo daolona ny laingana ny fitaka nahita
Tanya YAHVAH zana wana luti bitak Veles kufi Dia mana kafanan Dia surata kunindarak Dia mana kuantinain Dia vuna sasa Fatim sang-sang Tok tapan YAHVAH Andwan life tiavakwas Umiyeta na falina Kavelo za ituman Neta pandesena Kavelo aluni andwan Mafantatroveny antony Lefa vao mafaly Hoe nahitan YAHVAH zana wana luti faly Fafanam tady vonjika Ahoana mono velako Irosy savinavina renon tam toeraka Naorana amitsao Nalavitra ny andro Maintsy mahita ambasadora ny YAHVAH zalony androany Amba mafaly Tonga ty lefa monjenanao Tsy mpanoty intsony Tsy mpanotany miaraka aminy Kandao ianao raha hoane Teny mbola mivony lanitra Komanitra teny Komaiza miaina Le fampianarana YAHVAH Amba mafaly Tonga ty lefa monjenanao Tsy mpanoty intsony Tsy mpanotany miaraka aminy Kandao ianao raha hoane Teny mbola mivony lanitra Komanitra teny Komaiza miaina Le fampianarana YAHVAH Zay no fidina Zavaboary no arina YAHVAH naniry Sakilalao tena tiny Fononao iaradia Ty jery anisaniza Teno saropiaro Amaliko ilay fity YAHVAH be fitiavanao Sakony tena tie Tsy masaraka intsony Anaraka naodorie YAHVAH be fitiavanao Sakony tena tie Tsy masaraka intsony Miala sanatry Zaraiko ilay fitiavana Fanomena ho irery Ny ranao no nalatsaka Ho famonjena ho aty ho very Sambatrao fa voafiry Azoniko ilay famonjena Ianao mobaiko sy mandidy Sao ty vady fanekena YAHVAH be fitiavanao Sakony tena tie
sakungetenatie tsy masaraka intsony miala sanatry .2 FM iry fitiavana fahamasinana fandarina manokana arahanao amin'ny Sadia Elia ambassadeur YAHVAH anio alatsinainy fa 10 volana febroary 2024 amin'ny Raha loha hevitra fa Mbola afaka Manota Foana raha Mpivavaka izay ahafahanao mametraka fanontaniana amin'ny laharana telefôna 032 86 663 98 032 86 663 98. Kali mavao famanananao YAHOSHUAH nailikiliky nolo mazany efa zato vao maikaty ahe manao nisaky malay fe mandila tsy zay koa ty pakafana ny voninahitro tsy homeko ny hafa Mars, fête bien YAHOSHUAH. Tonga ny fotoana ankalazantsika ny verenan'ny anarana mitondra FAMPIANARANA YAHVAH sy YAHOSHUAH. Izay torina ambassadeur YAHOSHUAH Sadia Elia. YAHOSHUAH no derana tsalotra mamiara ny tsinjaka kaza mihafa faro famidera YAHOSHUAH de tena fifalina be afaka amin'ny fahotana manana ny fanamasina tafitrana amin'ny lantsy ny faevatra ny volana mars YAHVAH zao ary tena fety be manetriketrika ety amin'ny fohy be mifanjakana YAHOSHUAH Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra n'ilay nahary anao YAHVAH sy YAHOSHUAH. Kutungava taola raha iara-pety amin'ny fahaefatra ny volana martsa YAHVAH zao azadino YAHVAH YAHOSHUAH TV ery fitiavana fahamasinana famonjena ho an'ny fanahinao
Efa vita izao ny tantara dinio ihany ny mombanao anao ve tsy mandinike Andriamanitra efa vignitse tsy mba ho tonga sainanao YAHOSHUAH io miamby anao izy anambitamby anao anao araiky no tadiavignao raha manantona azy te tsy ho lavignao miavy malaky fisy hampandroso YAHOSHUAH no adirese Nitatana efa vita kadinio ny mombanao zava-misy arana mahita kazan lalanao farany mpanote tsy mahazo fanavote ny tantara efa vita hatreto hatrany ampitany YAHOSHUAH izany ene nambarany mpaminana
ihany tao anatin'izay vertora voalaza ny masora vitany tantara yahosa fananambara dinionio avinao yahosa azy no lavinao no afaka monjy anao andemanitra marina tsy hoe voafatarina izao no andro farany efa tonga baravarana hona ianao raha olombelo fa ny mpanota makany amin'elo misy tovery hevitra yahosoano mpanavotra ny tantana efa vita zava-misy erana mahita fara ny mpanote tsy mahazo fanavote ny tantara efa vita hatreto hatrany ampitany tsy mety mibalika ny masondronao vo maika mangatsika ireo tanjonao vitany tantara mbola tsy tara efa nolazana faneninao vary zava hay any amin'elo any mandraky izay fanambarana temboly zay ino mosinna raha tositrinao yahosoany solution fa maneke tenenina sao andatsanao minenina ka hokojandrano maso ny tavanao very ihany vavanao ny tantara efa vita iarahana mahita tsy misy hevitra koa fa vita ny tantana efa vita zava-misy erana mahita fara ny mpanote tsy mahazo fanavote ny tantara efa vita hatreto hatrany ampitany ny tantara efa vita zava-misy erana mahita fara ny mpanote tsy mahazo fanavote ny tantara efa vita hatreto hatrany ampite fandarina manokana arahanao amin'izay adia Elia ambassadeur YAHVAH anio alatsinainy fa 10 febroary 2024 amin'ny valo Raha loha hevitra fa mbola afaka manota foana raha Mpivavaka izay ahafahanao mametraka fanontaniana amin'ny laharana telefônina 032 86 663 98 032 86 663 98. eo anilanao ihany eo anilanao hatrany ny hery fitiavana famasinana Ambassador YAHVAH Zadia Elia Tungeto amnushe Lefolazan paminani weni nushan nilalanin malakasi rupa fi
YAHOSHUAH miavia malaky anao fa manigna anay Mbola mas e futão em de vai que o da bom se aso toma no tu sai vida com mal ambigo vida com joio tu isa com fonte Mbola mas e futão em de vai que o da bom se aso toma no tu Foana YAHVAH Foana YAHVAH Yani no atão, é tão curvo, sem asa com atão, é fogo não, YAHVAH no ninguém, nem futuro, nem balança, nem san, a chunhar, não ninguém, nem futuro, nem balança, nem san, a chunhar. Yani no atão, é tão curvo, sem asa com atão, é fogo não, YAHVAH no ninguém, nem futuro, nem balança, nem san, a chunhar, não ninguém, nem futuro, nem balança, nem san, a chunhar. Cai sai se chegar, yani no atão. Nilanao no matarai azuan to katsisay omuja zuan katena mahe hari mitanta na tsuver fanita nanao
manirako atrano na malama zany tany anaraka anao ombenyomeny tony zaza tsy masarate na mafinamolo anaraka anao na orina faly anaraka anao anaraka anao anaraka anao mandrakizaya anaraka anao tsy adite fa ianao no tiako sy laiko tiako ameno ny fosy ny saiko tena daboka tsy anitsony fanaraka anao YAHOSHUAH fa ianao no maty hoay mba ho velona marakizaya tena fitiavana tsisy ohatrizany fitiavanao YAHOSHUAH YAHOSHUAH lala tokana mitondranao makaneya Andriamanitra avondrindra faratapony atsaraneya fanarany fanalatsany amonjena haisiana atonganao andovalanitra sy tany vaova na mafinamolo anaraka anao na orina faly anaraka anao anaraka anao anaraka anao mandrakizaya anaraka anao tsy adite fa ianao no tiako sy laiko tiako ameno ny fosy ny saiko tena baboka tsy anitsony fanaraka anao YAHOSHUAH fa ianao ilay maty hoay mba ho velona marakizaya tena fitiavana tsisy ohatrizany fitiavanao YAHOSHUAH fefa maike le faratapiny avondrindra aza efa mbananaiky hoahan'olota le zanany tsy fony sadiny andatsaka le raha izay madio tsy misy tsindra olombelona sotaraiky fa mijena tsy mandro tsy manotelo ane tsy fony a tiany loatenao ka izy nanamboatra lanitra sy tany vaovao onenanao io ary mandrakizay ary aniratiratao le voninahitry ny ray ka ianao zay maniry ianao zay tioany YAHOSHUAH lala tokana mitondra makany miantsoantso izy kasakasakao fa zay rehetra mombanao dia hosolony vaovao zay rehetra mombanao dia hosolony vaovao ny voninahitro tsy homeko ny hafa Quatre mars, fête bien YAHOSHUAH tonga ny fotoana ankalazantsika niverena amin'ny anarana mitondra FAMPIANARANA YAHVAH sy YAHOSHUAH izay torina ambasadorina YAHOSHUAH zady aha elia YAHOSHUAH no derana tsalofa mamiara ny tsinjaka kaza miafafaro rehefa midera YAHOSHUAH dia tena fifaliana be afaka amin'ny fahotana manana ny fanamasina rahitrany amin'ny lantsy ny faefatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetriketrika
ety amin'ny foibe ny fanjakana YAHOSHUAH Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. Benio, tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. YAHVAH sy YAHOSHUAH. Za efa parefa nono dasale, efa milamina trabidrabina na ny fanomanane. Kana madamana raha misetsy manavaka vakinga de mande. Fivaliana de belebe ako gratuiny ao rehe. Kotongava daholo arahanao amin'ny fahaefatra ny volana martsa. YAHVAH zao. Azadino Ery, fitiavana, fahamasinana, lay radio tsy manam-paharo, tsy manam-paharo, tsy manam-paharo. YAHVAH YAHOSHUAH TV, ery, fitiavana, fahamasinana.
I celebrate you, Yahushua, because you loved me and saved me. You gave your life to redeem me. So I praise you, Yahushua. Great is your grace, Yahushua, and I will know you, Yahushua. Forever I will worship you, hold me tightly so that we not leave you. Great is your grace, Yahushua, and I will know you, Yahushua. Forever I will worship you, hold me tightly so that we not leave you. For you search for salvation, and is an eternal life. Lord Yahushua, the basic train will lead you to heaven or heaven. Great is your grace, Yahushua, and I will know you, Yahushua. Forever I will worship you, hold me tightly so that we not leave you. Great is your grace, Yahushua, and I will know you, Yahushua. Forever I will worship you, hold me tightly so that we not leave you. Ni marina vao mifo mandrindry ny tontolo androko, dia tsy anatinao anao Yahoshua. Ilay fitiavanao ay hovaliko fitiavana, lazanaiza misy ay dia tsy anatinao, dia anatinao anao. Tunon rano titin Tamias vitalin Naisa misiai Manjichin yanchu piaina kwa Te amali fiti Ufaliku fiti Ufaliku fitiavana Fitiavana na tulucha Ufaliku fiti Yahoshua Nidila lao mundia Ufaliku fiti
Tiako izao tsy farana YAHVAH raha tsy tonga ny atratranao sambatrany fanahiko fa mbola hitsenanao eny amin'ny rao ny lanitra hitsenany YAHVAH tonga le agirai mbola hitsadanao ajay ny vatana vavao hitsenany YAHVAH de ody amizay amakivaky ny abakabakinyao hoany aminao hitsenanao yantorakeny atratranao hitsenanao YAHVAH amakivaky ny abakabakinyao Ery fitiavany fahamasinana tsy androko izay ahatongavako any tena tsy androko mihitsy efa teo tonga any zaho fandarina manokana arahanao amin'izay aty YAHVAH ambassadeur YAHOSHUAH anio alatsinainy fa 10 volana febroary 2024 amin'ny Raha lohahevitra fa nga mbola afaka manota foana raha Mpivavaka izay ahafahanao mametraka fanontaniana amin'ny laharana telefônina 032 86 663 98 032 86 663 98.
falon-korana mandeha mihioby YAHOSHUAH Zuru am falany YAHOSHUAH amin'ny fiangonany YAHOSHUAH Andray ny fampianarana YAHOSHUAH manao ny asany YAHOSHUAH Zuru am falany YAHOSHUAH amin'ny fiangonany YAHOSHUAH Taremo anefa diso fiantefa Taremo anefa diso fiantefa Mandika ny lalànany YAHOSHUAH tsy mamita ny asa marina Amisaraka amin'ny YAHOSHUAH miala ny fanahy masina Mandika ny lalànany YAHOSHUAH tsy mamita ny asa marina Amisaraka amin'ny YAHOSHUAH miala ny fanahy masina Amin'ny YAHOSHUAH pandresy Aherbe miaraka aminy Tokana ny valany Tsy maintsy hotody any an-danitra mody Any an-danitra mody tsy maintsy hotody izay voavonjy Ny falon'ny korana mandihy mihioby Ny falon'ny korana mandihy mihioby Mpianatra YAHOSHUAH miaraka amin'ny YAHOSHUAH mandresy sady mifety
ny voninahitro tsy homeko ny hafa. Quatre mars, fête bien YAHVAH. Tonga ny fotoana ankalazantsika niverena amin'ny anarana mitondra FAMPIANARANA YAHVAH sy YAHOSHUAH. Izay torina ambasadorina YAHOSHUAH zady Elia. YAHOSHUAH no dia raina tsy aloha fa mamiara ny tsinjaka kaza miafafaro. Afaka amin'ny Foana manana ny fanamasina chaîne amin'lanche. ny faevatra ny volana mars zao avy zao ary tena fety be manetriketrika ety amin'ny fohy be mifanjakana YAHOSHUAH Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. YAHVAH sy YAHOSHUAH. Kutungava taola raha iara-pety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao. Azadino ery fitiavana fahamasinana lanitra misy any Elia zany e. Fa
tubtubuka mfuku faitinanao ifatara umana bemi twaza nawezo dizao ifatena bunga amfatungavanao ampiakachanai wanemirai tubtubuka mfuku faitinanao ifatara umana bemi twaza nawezo dizao ifatena bunga amfatungavanao ampiakachanai wanemirai teu apakari no makanya mnozao ifali fali awamino YAHOSHUA wentino yuwana cheanya YAHVAH fasa chiti veri mana ilaira no teu apakari no makanya mnozao ifali fali awamino YAHOSHUA wentino yuwana cheanya YAHVAH fasa chiti veri mana ilaira no deitwecha yewanilana zao falfal fona fona nkekinao Afaka maita nivunaichao YAHOSHUA ifamendrano zao deitwecha yewanilana zao falfal fona fona nkekinao Afaka maita nivunaichao YAHOSHUA ifamendrano zao teu apakari no makanya mnozao ifali fali awamino YAHOSHUA wentino yuwana cheanya YAHVAH fasa chiti veri mana ilaira no teu apakari no makanya mnozao ifali fali awamino YAHOSHUA wentino yuwana cheanya YAHVAH fasa chiti veri mana ilaira no Manirti ulu ya niahita ni fiainana tsara tena mirindra ao amin'ny YAHOSHUA tsy mahay manota tamin'ny androko zao zany no tonga maniry ty olo iaby niahita ny fiainana tsara tena mirindra ao amin'ny YAHOSHUA tsy mahay manota tamin'ny androko zao zany no tonga satria fanahy vovonjy ao voafidiny YAHOSHUA satria
satria fanahy voavonjy entiny amy raha satria fanahy voavonjy teo am'izao tontolo izao hoe manambara fa tsara YAHOSHUAH mpamonjy YAHOSHUAH tsara YAHOSHUAH voakarakara zao sy voaro tsy mahay manota miavaka maro onjikely ny YAHOSHUAH miaraka am'izay elia entina any am'lany tsy nilanitra satria fanahy voavonjy voafidiny YAHOSHUAH satria fanahy voavonjy entiny amy raha satria fanahy voavonjy teo am'izao tontolo izao hoe manambara fa tsara YAHOSHUAH mpamonjy YAHOSHUAH tsara YAHOSHUAH nany anjely azy tsy mitovy amiko e nataony mpanompo re zao nataony zanake sarobidy zay tena valera be satria fanahy voavonjy voafidiny YAHOSHUAH satria fanahy voavonjy entiny amy raha satria fanahy voavonjy teo am'izao tontolo izao hoe manambara fa tsara YAHOSHUAH mpamonjy YAHOSHUAH tsara YAHOSHUAH fampianarana arahanao amin'ny Sadia Elia ambassadeur YAHOSHUAH anosoma fa 4 janoary 2024 YAHVAH YAHOSHUAH TV ery fitiavana fahamasinana famonjena ho an'ny fanahinao
mavesatra eo menatra lay fahavalonao sakambino ny tanany rasena malamany lalany fenomantika sy ambodiny ety an-tanety tano mampifanamanao azarina vatenanao any anatitra miandranao jerosalema vao sakambino ny sorony rasena mitadokivity hoano mavity hotody soany teo faly amina YAHVAH bevity any anatitra miandranao ny faly Mpivavaka Sitrapiainanama tenama nifanesisesi ludavinare wavukure ukaraza natima itsangana fone nare adetiwaza nifandikin fava namela fianarana tsara oetina iamindro any amin'ny YAHVAH tsy mba namelire izay niaretanareo rehetra fanta fankehidrinindrizy maneolie izay no antony zao fandreseny zao nandrava ny vava YAHVAH otrano faresena narakamjima misaya rofavali rehetra telondravaravany devonasy orinena mary YAHVAH otrano faresena narakamjima misaya rofavali rehetra telondravaravany devonasy orinena mary Sinyangana teureo favalo laro zinesaka nanaraty nikindry atraminy afady
Rambola YAHVAH no miaseho tsisy dika ny reno reraka fotsiny eo ihany afidesely no miandry azy YAHVAH tsy mba namelire izany aretanareo rehetra fanta fankehitry indrizy maneonie izany ho antony zao fandraseny zao nandrava ny vava YAHVAH YAHOSHUAH faresena miaraka amitsima misy aia favaly rehetra telo ndravaravany devonasy orindana mary YAHVAH YAHOSHUAH faresena miaraka amitsima misy aia favaly rehetra telo ndravaravany devonasy orindana mary Fanirako tsy miato fahitatra vonavone eo ankaikinao ao nafiritona fanandrinako tsy hovona fa atoky hatrany hatrany bleteninao mame YAHOSHUAH no tiako YAHOSHUAH tsy ariko tena tiako amoine YAHOSHUAH fahasambarako YAHOSHUAH tena fenako tsisy atakaloko no tena tiako YAHOSHUAH no tiako YAHOSHUAH tsy ariko tena tiako amoine YAHOSHUAH fahasambarako YAHOSHUAH tena fenako tsisy atakaloko no tena tiako Luarano tsy uritra miboiboika hatrany iletinino mame kanandro na alina misy anao tena sambatrao fenonao ny andro mpiainako YAHOSHUAH ianao no iainako YAHOSHUAH ianao no tiako YAHOSHUAH tsy ariko tena tiako amoine YAHOSHUAH fahasambarako YAHOSHUAH tena fenako tena tiako YAHOSHUAH no tiako YAHOSHUAH tsy ariko tena tiako amoine YAHOSHUAH fahasambarako YAHOSHUAH tena fenako tsisy atakaloko no tena tiako raha mifo maraigny zao milanao tiako amegno ny andro mpianakinao nasalamana marare misy anao zao falifaly naorina tsy misy fenonao zao mitsike YAHOSHUAH malalako raha mifo maraigny zao milanao tiako amegno ny andro mpianakinao nasalamana marare misy anao zao falifaly naorina tsy misy fenonao zao mitsike YAHOSHUAH malalako tena tiako oh yeah tena tiako I know you YAHOSHUAH YAHOSHUAH
ny voninahitro tsy homeko ny hafa. Quatre mars, fête bien YAHVAH. Tonga ny fotoana ankalazantsika niverena amin'ny anarana mitondra fampianaranana YAHVAH sy YAHOSHUAH. Izay torina ambasadorina YAHOSHUAH zady aha elia. YAHOSHUAH no diraina tsy aloha fa mamiara ny tsinjaka kaza miafafaro. Afaka amin'ny faotana manana ny fanamasina rahitrany amin'ny lantsy. ny faevatra ny volana mars zao avy zao ary tena fety be manetitriketrika ety amin'ny fohy be mifanjakany YAHOSHUAH Ambohitrapeto Antananarivo Madagasikara. ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. YAHVAH sy YAHOSHUAH. Kutungava taola raha iara-pety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao. Azadino eo anilanao ihany, eo anilanao hatrany, ny hery fitiavana famasinana. For you, YAHOSHUAH.
atokatsika iderana ny YAHOSHUAH andro malaza tsarovana azy hoe fatafaverina amin'ny voninainy izy fatafaverina amin'ny voninainy izy ikady masankalazaytsiky hoe atokatsika iderana ny YAHOSHUAH andro malaza tsarovana azy hoe fatafaverina amin'ny voninainy izy fatafaverina amin'ny voninainy izy Fampianarana itanay tena marina YAHOSHUAH tsy nampafantarina anarana na feninatry zay fantatra ka ifaliana kato masirana kalazaina vonatra verizay yaina odidina ny olombelona YAHOSHUAH no tenena verina ny anarana YAHOSHUAH izy ny tena zangananitra andray oazy ny efatra marisa ankaraza zy ny samparitra da hoe da ankalazazy tika kato marsa fetiny YAHOSHUAH de raha YAHOSHUAH be ny voninainy zay mihitsy entony havana sy ny namana de misefatra marsa di mamarana andro ifaliana sy iaonatsika zay resy lata atao vinibatisa hoanareo te hoany an-danitra atao batisa ao amin'ny YAHOSHUAH tsy toram-bola lananao rahina ialao ny vagagana famitahina aiza jiabytsika rehetra andao andimo amin'ny YAHOSHUAH iterazy ame voninahitra azy fatafaverina ny anarana andao raha lasa ranabavya alefaso ny tanatsika iteka ho azy teka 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 ho any YAHOSHUAH hitanay ilainy raina fantatra izay ivavahana voninay sy meniny avy tsy baranay ny lalàna no miatra Andriamanitra tsisy tsy azo ivavahana tsy misy mpanolo tamiditry ny lanitra mivoatany faza miaritra YAHOSHUAH no tena Andriamanitra kato marsa fetiny YAHOSHUAH zanak'Andriamanitra manome voninahitra fantatsika le teny miafina aza midohy YAHOSHUAH no arahina afaverina ny anarana YAHOSHUAH velona narina anazazy tsy meniny hafa ny vonina
atonona dia ho afaka hoanareo dia ho any an-danitra atao batisa ao amin'ny YAHOSHUAH tsy toram-pola lananao rahina ialaony fagagana famitahana tsara loatra YAHOSHUAH tena tsara izy fa izy ny ten'Andriamanitra andao tsy kitera azy sahoana fampianarana arahanao amin'isy YAHVAH ambassadeur ny YAHOSHUAH ano zoma fa 4 volana janoary 2024. Ery fitiavana fahamasinana ilay radio tsy manam-paharo tsy manam-paharo tsy manam-paharo YAHVAH YAHOSHUAH TV ery fitiavana fahamasinana
Saropity amoky YAHOSHUAH ny fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao Kalvary ho famelana reo eloka vitako Saropity amoky YAHOSHUAH ny fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao Kalvary ho famelana reo eloka vitako Nokapoiny enao no satrohana silo Nororana sinesoina Finangitrano nomenana Maorano sotroina Uni amiko ny aretanao izany Itiao YAHOSHUAH narakana Naosiky nahotomany Fononao anao ny sitraka Saropity amoky YAHOSHUAH ny fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao Kalvary ho famelana reo eloka vitako YAHOSHUAH ity ny tenako atolotro anao raisoreka anjaka omeko anao ity foko raisoreo fanatitrasitraka Saropity amoky YAHOSHUAH ny fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao Kalvary ho famelana reo eloka vitako Saropity amoky YAHOSHUAH ny fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao Kalvary ho famelana reo eloka vitako
Sikaleliani lalana ni YAHVAH uturina erata akijini wai famidungizani Idera ni YAHVAH dini nufi zeni ni fana niza nakanana namanana vanrenu jaska kanana tia life yavana wale wangetini ga idera ni YAHVAH dini nufi zeni ni fana niza nakanana namanana vanrenu jaska kanana tia life yavana YAHVAH no ferova tratrawa nifinona ni YAHVAH no apinja maenwa noteny ni YAHVAH no savatry mifanahidy teny YAHVAH no ferova toa nirary ni YAHVAH no ferova tratrawa nifinona ni YAHVAH no apinja maenwa noteny ni YAHVAH no savatry mifanahidy Ny voninahitro tsy homeko ny hafa. Quatre mars, fête be an'i YAHVAH. Tonga ny fotoana ankalazantsika niverena amin'ny anarana mitondra FAMPIANARANA YAHVAH sy YAHOSHUAH. Izay torina ambasadorina YAHOSHUAH zady aha elia YAHOSHUAH no dia raina tsy aloha fa mamiara ny tsinjaka kaza miafafaro setsy manavaka fa tonga dia mandeha fivaliana lehibe ako gratuit ny entrée kotongava daholo raha iara-pety amin'ny faha-efatra ny volana martsa YAHVAH zao azadino fitiavany fahamasinana tsy androko izay ahatongavako any tena tsy androko mihitsy efa teo tonga any zaho
ora olombela mba jero kely ty fatateranteny hoe rosy le biby ty taona telo sy roa arivo na 2003 nanambarany zany sandry YAHVAH setia teny tam'izany tena inty sy nasava hoe rosy le biby ty avy any amin'ny farany avaratra nareo miaty amin'io kumomana fa orava tsy maintsy miakatra rusy ary amerika ty aratra tanteraka ny teny avy amin'ny tata YAHVAH tsy serina fahefana maharesany YAHVAH fa ny rany aty amin'osy le iraka voafity lalàna no avoaka sa tontolo sa voatity tanteraka ny teny atreto atrany apita amben'ny Israely ohatrany fiandrondry tsy azo sakanana mikarary Afrika firenena mikambana arosy ny vindra tonga ho an'ny varany tanteraka ny teny manatonany YAHVAH fisay fahendrena miaraka amin'izany YAHVAH setia tapony evitrao de asa mena eny faramateo enao te andatsanao ninena mbola vony varavarana te mba tongava saina menina tsy aloha fa manaraka ao afara ianao tsy ny YAHVAH io malala hoe mba ho aiza tatazony fitsopazana amin'ny avy solofara rehefa maty anao de itiny miandry anao itsenanao niangatra siny matoto ampanota rehetra olevonina oloto manenenina tokoa hoe takizay ihany aratra de maratra zay mifesatrano tsiosy ady manera-tany ipoka isososo fa avy any avaratra leloza mifofo fiafarany zao tontolo zao tsy sakanana faroso fa Madagasikara no anateranafo ny tany mosary tsy ahita sakafo tsy faniriakany io na etaetan-drano tsy mindry malagasy nataony fa hoe angano ny lalana efa hotapina ny batisy efa hikaty maro zao tontolo zao any amin'ny dalàna faratapiny fa bomba no ipoaka sirikona no ilatsaka avy any amin'ny rasonina de biby no iraraka tonga ny farany fa mba mieritrerety ianao fampianarana mazava masinao mahita zao fa nahy no votany fa tsy no famandà fa minjena no ilanao manatona ny YAHVAH tonga ho an'ny varany tanteraka ny teny manatona ny YAHVAH fisay fahendrena miaraka amin'izany YAHVAH setia tapony evitrao de asa mena eny faramateo enao te andatsanao ninena Ambassadorany YAHVAH efa nanafatrana tsara fa fifarany famonjena eto Madagasikara fa ny teny zao efa ny ampitan-dranomasiny teny samy afafiteny lasa marina sy masiny miomana ry Israely fa arary sy ijaly satria ianareo niary tam'ilay nahary de iza miaro bazy miomana fa aratra tsy afa miala amin'izany Amerika sy Frantsa mandeha ny famenona ny isan'ny jentilisa tohizo ny azakatsaka fa efa kely sisa zay taazay voalahatra ho amin'ny ady farany taona fito sisa isaony ratsatanana tsy maintsy hoenona mpaminany Israely hosotominy Rosia mba ampiseho ny heriny aratra États-Unis ary betsaka ny feriny mahery YAHVAH tsy maintsy tanteraka ny teniny tonga ho an'ny varany tanteraka ny teny manatona ny YAHVAH fisay fahendrena miaraka amin'izany YAHVAH setia tapony evitrao de asa mena eny faramateo enao te andatsanao ninena tongava saina amin'izay ianareo zay maheno fa anso ty saminareo mifampitona fa tonga ny farany de mahaiza mitsoka aty amin'ny YAHVAH ihany zay vao tafavoaka ho atsika zay taha ity misy hafatsakatoavy ny tena de samy mihazakazaka tazomy famasinana sadiny famarina am'izay faly YAHVAH mijerantsika mifanina de tandreminy akanjonao sao iseho fampianarana le kanjo mangatsakatsaka amin'ny andro fampiakarana teny efa nilatsaka tao amin'ny fampianarana farany efa tonga ary tsy afaka sakanana ora olombelo mba tonga fa saina olona kely ihany ianao ary tsy tompony iaina fa maly ianao ny tany ary ianao mbola tsaraina fa farany efa tonga ratsatananao isaina ratsatananao isaina tonany YAHVAH amin'izay Kamanara
ratseko aleo miegny tsy volambolagny ratsy zakako tsy nohovereny anareo hoe mba ataovy tosy mafihetsikao anareo hoe apetao ambalikao fahaizanao anareo hoe katomary sany ao asane avy zao anareo hoe yahosoah ro tokony hoterahinao yahosoah ro mendrike hoterahinao yahosoah yaho ro mendrika ankalazahinao tsy mahamboningolo ambony tiako yahosoah laha ianaraka azy tiako manjary aja la nomiany fahaiza tiako petraha tsara fa yahosoah mandevo zao tiako la tsy zaka anareo hoe mba ataovy tosy mafihetsikao anareo hoe apetao ambalikao fahaizanao anareo hoe katomary sany ao asane avy zao anareo hoe yahosoah ro mendriky hoterahinao yahosoah ro mendrike hoterahinao yahosoah yaho hoe tokony ankalazahinao yahosoah Ianao YAHOSHUAH antony averomaku Ianao YAHOSHUAH no antony siku Tsy hoany vady navanana zaka fa hoanao iretra hoanao hatramy farany Ianao YAHOSHUAH no natonga tety Ianao YAHOSHUAH no namonjy tety Vorimbola tsy ary avelomena lay fanahy iday miverina aminao Izane soa YAHOSHUAH
Malatina volana rena fampiai YAHVAH tena ampiai hatramy farany kana izany kana izany soa YAHVAH de ampiai ny fahasoavanao ampiai anao YAHVAH kana izany de kana izany soa YAHVAH de ampiai ny fahasoavanao ampiai anao YAHVAH madakiza kana izany de kana izany soa YAHVAH de ampiai ny fahasoavanao ampiai anao YAHVAH kana izany de kana izany soa YAHVAH de ampiai ny fahasoavanao ampiai anao YAHVAH madakiza fahasoavanao YAHVAH ampiai ny fahasoavanao Fampianarana arahanao amin'ny YAHVAH ambassadeur-ny YAHOSHUAH anosoma fa 4 volana janoary 2024. Ery fitiavana fahamasinana lanitra misy any YAHVAH zany e. Mifalianao ry malagasy firenena voafidy malala vao antsony YAHOSHUAH mifalianao ry malagasy firenena voafidy malala vao antsony YAHOSHUAH efa voalaza an'ireo mpaminany misy nosy iray andry ny lalany efa voalaza hatraminy elabe fa misy mpanompo iray voafidine efa voalaza an'ireo mpaminany misy nosy iray andry ny lalany efa voalaza hatraminy elabe fa misy mpanompo iray voafidine Elia zany ambassadeur-ny YAHOSHUAH Elia zedia aveto Gaskara Elia zany ambassadeur-ny YAHOSHUAH Elia zedia aveto Gaskara tsika mila mietsika atao mangotrakotrake fankalazana ny YAHOSHUAH tsika mila mietsika atao mafanafana be fety be 4 marsa zahay tsy mitsoka zahay efa pare zahay tsy mitsoka sady efa vonina be tsika mila mietsike tsika mila mietsika malagasy voafide mifalinondrikely ny YAHOSHUAH olo mbofidy malala vao antsony YAHOSHUAH mifalinondrikely ny YAHOSHUAH olo mbofidy malala vao antsony YAHOSHUAH
efa voalaza milohany lalàna fa izy naseho anazy trafahotana na iza miaraka aminazy fitirana an-danitra tonga dia assuré efa voalaza milohany lalàna fa izy naseho anazy trafahotana na iza miaraka aminazy fitirana an-danitra tonga dia assuré marina an'izany tena marina an'izany tsy laingalaingy zany tena marina an'izany marina an'izany tena marina an'izany tsy laingalaingy zany tena marina an'izany tsika mila mietsika atao mangotrakotrake fankalazana ny YAHOSHUAH tsika mila mietsika atao mafanafana be fety bekaky marsa zahay tsy mitsoka zahay efa pare zahay tsy mitsoka sady efa vonina be tsika mila mietsike tsika mila mietsika malagasy voafidy sama miara mandihy malagasy voafidy miara mifaly amin'ny 4 marsa zay tsika mila mietsike tsika mila mietsika malagasy voafidy Tinao zay kotianao tinao zay kotianao YAHOSHUAH
Ouais. Afaka, katumasana wasua pete panetalicha. Katumasana wasua pete na Afaka, katumasana wasua pete panetalicha. Pipalina, pipalina pona, harapachani, ira pona. Piderana nyawaswa izali. Pipalina pona, harabuna chani, ira pona, piderana nyawaswa iza, katumasa nyawaswa, katumasa nyawaswa, katumasa nyawaswa, katumasa nyawaswa. Isla tena de manita, isla tena buke, isnu ankala zaina, isnu inda yawa swala ya nara tukana, isnu pana butana, pipalina pona, harapuna chani, ira pona, fiderana nyawo swaizan. Pipalina pona, harapuna chani, ira pona, fiderana nyawo swaizan. Ilairaka Avanandani Saninturianzan Layanaran Yahoshuah Lepamuji Tena Panapaka Yahoshuah Layanarana Tukana Isnu Panabutana Pipalina pona, harapuna chani, ira pona, piderana nyawaswa izali. Pipalina pona, harapuna chani, ira pona, piderana nyawaswa izali. Katamasan YAHOSHUAH, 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 Katamasan YAHOSHUAH. Ny voninahitro tsy homeko ny hafa. Katmars, fety be any YAHOSHUAH. Tonga ny fotoana
ankalazantsika niverena amin'ny anarana mitondra fampianarana YAHVAH sy YAHOSHUAH. Izay torina ambassadeur YAHOSHUAH zady Elia. YAHOSHUAH no dia raha tsalo fa mamiara ny tsinjaka kaza miafafaro famidera YAHOSHUAH dia tena fifaliana be afaka amin'ny fahotana manana ny fanamasina fitrany amin'ny lanitry Nifaevatra volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetiketika ety amin'ny fohy be mifanjakana YAHOSHUAH Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. YAHVAH sy YAHOSHUAH. Kutungava taola raha iara-pety amin'ny fahaefatra ny volana martsa ho avy zao azadino Ery fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any YAHOSHUAH zany e. Zania faliko YAHOSHUAH miaraka aminao Zania faliko YAHOSHUAH eo anilanao Zania faliko YAHOSHUAH miaraka aminao Zania faliko YAHOSHUAH eo anilanao Ninona eto amin'izao tontolo izao tsy atakaliko ny fiarahako aminao Ninona malaza eto tany tsy atakaliko ny any an-danitrany Zania faliko YAHOSHUAH miaraka aminao Zania faliko YAHOSHUAH eo anilanao Zania faliko YAHOSHUAH miaraka aminao Zania faliko YAHOSHUAH eo anilanao Tany fahoriana eo zakaiko ihany fa ny miaraka aminao dia hafa ihany na mafiaza ny manjoa ety fa natenako ary akotrary Fideraku anao YAHOSHUAH Jimba Afaka Mpivavaka Fanu yanao Zay nanapakai Tambibi fulu silalana
Chani da chata zona chamzai Kaniza niza itsangana anuchanai Avunya janke jina janesa nyulam tena marmatsut fanar tena yarna falavu Jovu atuna verachai Avunya janke jina janesa nyulam tena marmatsut fanar tena yarna falavu Jovu atuna verachai Sakanitsuni ni fampianaranitsy ulevunitsuni Tenyao shatsu vua sakanitsuni ni fampianaranitsy ulevunitsuni Fandarana manokana arahanao amin'izay dia Elia ambassadeur YAHVAH anio alatsinainy fa 10 volana febroary 2024 amin'ny valora alina lohahevitra fa Mbola afaka Manota foana raha Mpivavaka izay ahafahanao mametraka fanontaniana amin'ny laharana telefônina 032 86 663 98 032 86 663 98. Marsa,
wasuwasandremanitra rahy kamfaly faly miaraka aminto izahay katomarsa fifaly ambe tsy misotry zany kampotra teo lay anarana teny anarana marina originaly fampotra teo lay anarana teny anarana marina originaly FM iry fitiavana fahamasinana. Ooh.
Fanduvenao miaraka amin'ny YAHVAH Efa tonga le fety am 4 mars ny YAHOSHUA Dovy zay tena mampiavaka Dovy daholo izy mety Efa tonga le fety am 4 mars ny YAHOSHUA Dovy zay tena mampiavaka Fitafina Dovy zay farany tsara Bika ho an'ny YAHOSHUA Dia mitoto repoka mandihy tsisy miala Manandratsafo ny anarany YAHOSHUA Fitafina Dovy zay farany tsara Bika ho an'ny YAHOSHUA Dia mitoto repoka mandihy tsisy miala Manandratsafo ny anarany YAHOSHUA Izy manapaka ny fahotana YAHOSHUA ny anarana tsy azo fana miaraka aminy tsy mba mpanoty Fa izy le tena mpamonjy Izy manapaka ny fahotana YAHOSHUA ny anarana tsy azo fana miaraka aminy tsy mba mpanoty Fa izy le tena mpamonjy Katamarsa ne tena fety be Atopoy am'izay ny aponga Katamarsa miara mirona Azadiny papa pansifle Katamarsa ne tena fety be Atopoy am'izay ny aponga Katamarsa miara mirona Fandiwa ny YAHOSHUA isika zay da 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 Fasatana Taka ho an'ny yala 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 Famfety ny YAHOSHUA fosakany corona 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 Fa dégagé Dégagé Fa dégagé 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 Tawar tika i danse Tika na revanse Fan 4 mars ny YAHOSHUA To tika tena mivavaka Tawar tika i danse Tika na revanse Fan 4 mars ny YAHOSHUA To tika tena mivavaka Daholo izy mety Efa tonga le fety am 4 mars ny YAHOSHUA Dovy zay tena mampiavaka Dovy daholo izy mety Efa tonga le fety am 4 mars ny YAHOSHUA Dovy zay tena mampiavaka Fandarana manokana arahanao amin'izay dia YAHVAH ambassadeur YAHOSHUAH anio alatsinainy fa 10 volana febroary 2024 amin'ny 7 Raha
lohahevitra fa nga mbola afaka manota foana raha mpivavaka izay ahafahanao mametraka fanontaniana amin'ny laharana telefôna 032 86 663 98 032 86 663 98. Fandarina manokana arahanao amin'ny YAHVAH ambassadeur YAHOSHUAH anio alatsinainy fa 10 febroary 2024 amin'ny valo Raha. Lohahevitra fa nga mbola afaka manota foana raha mpivavaka izay ahafahanao mametraka fanontaniana amin'ny laharana telefôna 032 86 663 98 032 86 663 98.
ny voninahitro tsy homeko ny hafa. Carte mars, fête bien YAHVAH. Tonga ny fotoana ankalazantsika ny verenan'ny anarana mitondra FAMPIANARANA YAHVAH sy YAHOSHUAH. Izay torina ambasadorina YAHOSHUAH zady aha elia YAHOSHUAH no deragna tsalofa mamiala ny tsinjaka kaza miafafaro rehefa midera ny YAHOSHUAH dia tena fifaliana be afaka amin'ny fahotana manana ny fanamasina tafitsana amin'ny lantsy ny faevatra volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetriketrika ety amin'ny fohy be mifanjakana YAHOSHUAH Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra n'ilay nahary anao. YAHVAH sy YAHOSHUAH. Kutungava taola raha iara-pety amin'ny fahaefatra ny volana martsa ho avy zao. Azadino ery fitiavana fahamasinana fidirana any amin'ny lanitra ny lanitra zany e. Afeti atom neo só te a cat marisa. Afeti plena nara neo só cat marisa.
lanitra Urelahe, Pitanganam say, Pitanganam say, Pitanganam say, Pitanganam say. Atanun, Atanuni, Ale Pasam say, Ale Pasam say, Ale Pasam say, Ale Pasam say. And the VCC, Wanam land to land. Sakara Gorala, San Mite. Ma fana fit YAHVAH Jerusalema vaovao vioro ivantanana iravona latanety sentimenty mitsinjaky mitsinjaka vavovonjy siavia elia ambassadeur YAHVAH izy anino mitarika mitondrana yandanitra any amlantriny lanitra sentimenty mitsinjaky makalaza YAHVAH manmevona tran YAHVAH daontsiky tsinjaky mikisaka ze tsy tsinjaky fiderana YAHVAH ataona e mambotraky daontsiky tsinjaky Ny voninahitro tsy homeko ny hafa. Carte mars, faites bien YAHVAH. Tonga ny fotoana ankalazantsika ny verena amin'ny anarana mitondra FAMPIANARANA YAHVAH sy YAHOSHUAH. Izay torina ambasador YAHOSHUAH Zadia Elia. YAHOSHUAH no derana tsalova mamiala mitsinjaka kaza miafafaro rehefa midera YAHOSHUAH dia tena fifaliana be. Afaka amin'ny fahotana manana ny fanamasina tafitrany amin'ny lantrany Ny fahavatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetriketrika ety amin'ny fohy be ny fanjakana YAHOSHUAH Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. YAHVAH sy YAHOSHUAH. Valina de
tongava daholo raha iara fety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao azadino YAHVAH YAHOSHUAH TV ery fitiavana fahamasinana famonjena ho an'ny fanahinao
efa ampizainy andala ka iverina tranony ray tolay zanakada fandarana manokana arahanao amin'izay adia Elia ambassadeur YAHOSHUAH anio alatsinainy fa 10 volana febroary 2024 amin'ny valora alina lohahevitra fa mbola afaka Manota Foana raha Mpivavaka izay ahafahanao mametraka fanontaniana amin'ny laharana telefônina 032 86 663 98 032 86 663 98. fandarana manokana arahanao amin'izay adia Elia ambassadeur YAHOSHUAH anio alatsinainy fa 10 volana febroary 2024 amin'ny valora alina lohahevitra fa mbola afaka Manota Foana raha Mpivavaka izay ahafahanao mametraka fanontaniana amin'ny laharana telefônina 032 86 663 98 032 86 663 98. Ny voninahitro tsy homeko ny hafa Katmars fety be an'i YAHOSHUAH tonga ny fotoana ankalazantsika niverenan'ny anarana mitondra fampianaranana YAHVAH sy YAHOSHUAH izay torina ambassadeur YAHOSHUAH zady Elia YAHOSHUAH no dia raina tsalo fe mamiala ny tsinjaka kaza miafafaro rehefa midera ny YAHOSHUAH dia tena fifaliana be afaka amin'ny fahotana manana ny fanamasina tahitrany amin'ny lantsilantsy volana maro zao avy zao ary tena fety be manetriketrika ety amin'ny fohy be mifanjakana YAHOSHUAH Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao YAHVAH sy YAHOSHUAH kotongava daholo raha iara-pety amin'ny faha-efatra ny volana martsa ho avy zao azadino Vitany tantaro anao zay any ivelany ka dinio chaîne le fampianaran'ny YAHOSHUAH Torina ambassadeur YAHOSHUAH isa sabenso eto Marantsa toy zavatra roa lela efa mbiakaiky le fontropetra fara fefa maty votapotra le teny fampianarany ty tomandra olombelona vo vitany tantara hitary famonjena fefa mitiny faravarana efa mbiakaiky le fontropetra fara fefa maty votapotra le teny fampianarany ty tomandra olombelona vo vitany tantara hitary famonjena fefa mitiny faravarana
Idy fatatelo zay lasany ambassador soasa maison étoile fa migadina ny olo itsangana tsy ela tepolo Jerusalema tekadina sy idy laminasa mpaminjeny falosana zay olona sy niny sikalosa fa efa ela beny lasa mpamina ny emosa itoditody ikalika anao rehefa nepar itady le teny marina fa efa distar ka fony farafara ka tsy azona ilaparina devisy no tafiditra fa ety mivaravara itomany gogogoky anao fa tsisy azo atao satria timba ny YAHVAH anao fa nizao tontolo zao ka te mbola misy re mazava manatona fa samiavina mba iary manjaka aminy anao fa tsisy andre olaviny teny fiaina mandrakizay zay anao fa toan-tsaina ary ny fanapana hevitra izay ny teny ilaina ka minody manetra teny ary mba mataora fa ny sapatra hitrangarina tsy mba moramora ka manatona ny YAHVAH fisy tsy matazy manatonazy mba aizanao mandosa fa tezerana hoavy fa hoavy tsy hoela le tena pipity le mpanimba firenena de tsisa farisi la enangina sy tarika an'izao tolo zao mba iady amin'ny YAHVAH aorinina kely ao avy zao tontolo zao efa mimanany andeha ambiliadrona YAHVAH ato farany sy lehibe ka zay manasofiny aoka samy andre fa ho le voniny YAHVAH zay tsy misy tomboka se dia ny fanahy masina narosany be dia be tamareo zay voafitiny efatsy ny ela be adrasany azy ireo amin'ny andro fisinjany zay driganany anareo sy ny ela tamy fahazavana fa tsy faminanina tsony eto efa nambarany fa tsy hoela de ho avy le tena fitsarany sain de volana ny YAHVAH ny mpandika alala de le tevoly ametafety tepoly iokana safatozany ho hitrangy aoarina kely hitsangina tifitra ny YAHVAH nareo olombelo ho le voniny ny YAHVAH menarasy nareo taranany am'izao tontolo zao ho vitainy tantara Somanety lakrus fanaragap news sain monteretra manaten fa afaka haorany tepoly Jerusalema mbatakany bibi le mpanimba firenena ora olombelo toboniny tany ka tsy fantatra hoaneny ady aoarina ao fa irongatra de rongatra ny teknôlôjia satria hoavy bibi le mpanjakany Risi fa amony olo masiny sy ny miaramilany poteny ny tanàna ny vehivavy ko safiany iakoka amty tontolo satria diso fantatsika ny sambatan'olona sy ny puce elektronika fa taon'Andriamantsaritra amin'ny ony Efrata de ho avy YAHVAH aloha santo Josafata ka te faty apatrapatra losa fitsarana fa tsy maintsy ho poteny reo taranaka menarana fa tsy hoantsy ho alana viny lay fotoana la ady lehibe fariny eo araha mangetona feny tendrombotra olivy YAHVAH no seha de losa makatiry no tresaka atreo firaraka ny vitana volan'ody raha masoandro mezinina fa ho avy YAHVAH amoditra sendrava norotoro amy teimby andringana amin'ny aretina ary ny olo vosomby fa extraterrestre ny raraka feny ambony ho le voniny YAHVAH ho poteny tsisy itsony fa savana tsasotonina ny amodika azy re natarakaona reptile nakry lehibe na kely fa tsy maintsy oringana satana sy mifirongony hitsahana ny lohany ary afatotra ny tongony atsipana amin'ny eloha samy faveresana satana sy mifirongony zay hiara ny fatezerana efa mpiakaiky le fontropetra farany fefa maty votapitra le teny fampianarany ty tomandra olombelona vo vita ny tantara hitary famonjena fefa mity ny faravarana efa mpiakaiky le fontropetra farany fefa maty votapitra le teny fampianarany ty tomandra olombelona vo vita ny tantara hitary famonjena fefa mity ny faravarana indro famokatina ary tiniora sivy taona aviny Jerusalema vaovao sy fanjakana rivo taona ka miandry zay katona nitondra fotsy be verlona ka vita ny tantara keny aminao manaona fa iana tolo fao ity bolabolatany fefa niteny reo mpaminana tafahakolatany foavy YAHVAH eny amy raolany fanjakana rivo taona le fanjakana Andriamanitra fanjakana tserefesina miandry amy temby amodiky isendrava fa zay jenty lisy aty ka mahareta fefa kaiky levy taona de ho tsampo anao fa YAHVAH tsy niteniteny foana fa maly randralany isy nalatsaka tamy tany amodiky isendrava tsy akitsitsiny amy sany fanjakana YAHVAH sy raha olo manaraka azy fanjakana tsy mitsitsy io tsy mba fazifazy fanjakana tserefesina fa mampitorotoro zay kahasany ano iseo tsisy tafatsoro fanjakana tserefesina fa manorotoro fa ny olo torakovitra ny jenty lisangorokoro fanjakana tena misy io hoavy tsy ho ela miaramila ao anjely dery Mikaely fanjakana tena misy io de zay nao nainao-ndrasana fitsanganareo matsy namanay tao ampasana rehefa vity zany de hoavy le tena fitsarana fa idina vany andranjo le kanso matamana Jerusalema vaovao andreo zeneny fatsarana fariafo ampanota
zay ny fiafarany fa orina ny lanitra ary andositra ny tany fa fanatsisitsony alaheri sy tomany ka minofa YAHVAH milaza tsaratsara verena rolombelona fa vita ny tantara Vitany tantara fifaliana zay fo fitereo zanak'Andriamanitra tereo afapahotany afany amin'ny lanitra ny lanitra zay misy antatanay YAHOSHUAH soki malala vitany tantara fa vetsaliana sy fahoriana ho andro miseho-pesay zay tsy mihainy famarina fa miseho mpaniratsetsy ny ala tamin'ny atalana fa ny amlen'ny afarana misy saintsainanao zay efa hainao zay ny teny ka anjaranao sisa mandiny Foana olombeloko manefa tany Edra mahita ny lozaka miery ny dala mandrosika vo Zamana tini tun, we are
eo anilanao ihany eo anilanao hatrany ny hery fitiavana famasinana
Tifuni ai tsy maiko ty hafa anarako tsy lokoe iata na ty raye YAHOSHUAH kety raha angaha mare umekuni rahi tivuni rahi je umekuni rahi tivuni rahi je umekoni shwa tivuni rahi je umekoni shwa tivuni rahi je umekuni rahi tivuni rahi je umekuni rahi tivuni rahi je umekoni shwa tivuni rahi je umekoni shwa tivuni rahi je yeru yeru tena jamani je mereke tivuni rahi je atetuka hatanya ndani je azi tivuni rahi je yeru yeru tena jamani je mereke tivuni rahi je atetuka hatanya ndani je azi tivuni YAHOSHUAH usitime uviza magneti yadi yamani jaye tuzaile maride rari hiza haila amifale YAHOSHUAH usitime uviza yeru yeru tena jamani je mereke tivuni rahi je atetuka hatanya ndani je azi tivuni rahi je yeru yeru tena jamani je mereke tivuni rahi je atetuka hatanya ndani je azi tivuni rahi je misuluwa miandya finarite tivuni rahi je masadorno swaru ditarike emadayu tundatyana ndani je misuluwa miandya finarite tivuni rahi je masadorno swaru ditarike emadayu tundatyana ndani je
YAHVAH YAHOSHUAH TV ery fitiavana fahamasinana famonjena ho an'ny fanahinao Zawita masotizao Tisara fatia YAHOSHUAH YAHOSHUAH mtuja sambarana Sifiainana mandrakizay Zawita masotizao Tisara fatia YAHOSHUAH YAHOSHUAH mtuja sambarana Sifiainana mandrakizay Mewa zinifunabo Akinu amni fiainanao De la frari se kasaina watao Sachi YAHOSHUAH numubana Mewa zinifunabo Akinu amni fiainanao De la frari se kasaina watao Sachi YAHOSHUAH numubana Sofiaina netuizao Timis azonao antenay YAHOSHUAH tena fiainana Tena zo antokatsa Sofiaina netuizao Timis azonao antenay amin'ny fifaliana lehibe indray no ansoina tokatrano-tsika ny amin'ny dimy tia tonga amin'ny fotoana antsika izay rahantsika amin'ity fandarana manokana ity zany saingy ataontsika ao anatin'ny larana fampianarana foana zany larana fahatelo amby roapolo zany izy fa fanarana manokana mazava azy moa zany fa ilaina motoana atao anatin'ny fampianarana ilaina ho renesin'ny olona ilaina hoarahan'ny olona manerana amin'izao tontolo izao afaka manaraka nareo amin'ny teny frantsay ao amin'ny YouTube YAHOSHUAH TV français afaka manaraka nareo amin'ny teny anglais
amin'ny YAHOSHUAH TV, YAHVAH YAHOSHUAH TV zay mihitsy rehefa sita anglais zay. Ny chinois zany dia YAHVAH YAHOSHUAH TV chinois. Reo moa zany na dia zorana dia malagasy moa zavy ao amin'ny YAHOSHUAH TV malagasy. Afaka mahita ny moa zany ny fandaharana ianareo. Avelantsika aloha zany dia Mpivavaka metraka amin'ny telo mpiara-tanana YAHVAH ho voninahitry ny ranomasina Mpivavaka atsika. Saotra betsaka dadambarany amin'izao fotoana izao izay ahafana manazava, mampianatra ny olona ny fahamarinana ho voninahitry ny ranomasina. Ilay andro ny fahamaliana, fametrahana ny fahamarinanao, fametrahana ny voninahitranao. Da io izao teny izao dadambala aroka ho hamarinana mandrakariva ny teny ho voninahitry ny ranomasina isan'andro zany. Dia apetraka ho ampelatana ny teny leziony mariko sy rehetra teny hozaraina mihitsy avy no fahafantarana ny olona ny fahamarinana dia ny fahamarinanao. Saotra betsaka dadambala YAHVAH amin'ny anaranao YAHOSHUAH no santé rehetra zany. Amen. Fandarana manokana ny fandarantsika androany ataontsika hoe larana fahatelo amby roapolo fampianarana indray ny ambassadeur-ny YAHOSHUAH Eliavy mandrosa tokatantsika ny amin'ny teny ity ary amaly ny fanontaniantsika rehetra izay apetraka avy hatrany na manarana telefona eo amin'ny écran mba ahafahany olona mandefa SMS. Ataontsika SMS ny antony be le tapatapaka mety isy koa avy ny ranomasina nefa message na telefona no sahirana be tsika fa SMS tsy maintsy tonga ary tsy maintsy voavaly toy fa SMS zany dia lazana antsika fa ataovy SMS izy dia ny teknisana zany tsy varimarina fa raha miraka ireo telefona sady mihaino tsara fa tsy variana miresaka akory ny atao fa mametaka ireo telefona ngeladengeny anatin'ny écran mba ahafahany olona manaraka sy mijery fa tsy variana miresaka tahaka an'izany. Ary fanamarinana zany olona fa tena tsisy feole mihitsy any tokantrano any zany amizao dia tsy mihitsy moa zany zay mahazo amin'ny teknisana rehetra fa manga malagasy ny sitrapolo zareo revina zany tena mety mavita mamina an'ilay izy fa ny feotra izeno numéro telefona tsy mipetraka tsy mihitsy hoe misy olona manahona no amizareo teknisiany lokora manaka androa zany numéro telefona tokony mipetraka dia tsy hita mihitsy nezaka zany telefona zany mapetraka zany zay zany mbo resy lahatra zareo mametraka an'izy dia ngano mety hitatsika amizay izy ry maninanina re hoe resy lahatra zareo takakevika metraka le izy mahavariana mahavariana fa zay mo zany atsika voakavy eo telefona fametraka hatramin'izay sarena be fa voapetraka eo tsy hoe nahitsy nyzany tena mahatonga an'izany efa mipetraka izy io dia ngamba nitsara mbatongombony aso dia misy écran tsy mahita iny dia vareo zany ampidiny zareo ray izy zay tsika misy mahatonga an'izany dia atsika hoe zany le laran'ny telefona zany raha voadevona fony zareo 032 86 663 98 032 86 663 98 zay atsika rehetra zay manaraka amin'ny radio dia mety tsy mahita n'ilay numéro telefona reo dia zay naveko zay 032 86 663 98 marito moa zany fa manana olana mihitsy ny teknisy amin'andro zany tsy hoe ina zany eo an'zareo ka tena tsy mety tonga lafatra mihitsy ny fomba fiasan'zareo zany tsy hoe maninona zany zareo manao an'izany fa mariko fa tsy avety amiko mihitsy n'izy ilay tsy manao zavatra totoa zany fa le olona miasa mihitsy n'izany ny tena zay mihitsy n'izay mahazo anazy ny tena satria ny feo ambany be mbola tsy voavaha foana hatramin'izao zany nefa rehefa mandeha fahazavatra hafa zareo mandeha tsara io feo zay iny mahavariana mihitsy mandeha ina moa mandeha fahazavatra hafa izy dia mandeha tsara io fa rehefa mandeha tony fampianarana tony dia mahita zay tsy mety tamiko io fotsiny daholo izy menakafy
Naoary ny fantena petraka moa dia hoe ngamo rehefa mivavaka dia mbola mpanota izy zany nampianatra an'izany teny zany zay moa zany ny lohateny ny fandarantsika androany izy moa zany milaza fa rehefa mpivavaka na hoe manara-dia zany zanak'Andriamanitra zany dia mpanota ny dikan'izany afaka manota dia zay mihitsy moa zany no tena iainan'ny olona sy arahan'ny olona hoe mbola afaka manota mihitsy fa io zanak'Andriamanitra io rehefa maty dia noentiny daholo ny fahotana ary mamela ny fahotana izy tamin'ny izy maty teo amin'ny fijaliana ary ny dikan'izay dia afaka manota foana amin'izay ny olombelona dia moa zany no tena zavain'ny olona rehetra manerana azy tontolo izao zany zay ilay mpanara-dian'i Jesosy rehetrarehetra zay hoe afaka manota daholo ny olona rehetrarehetra ary izy afaka manota iny dia ny antony dia satria efa in'ilay zanak'Andriamanitra iny no ny efa mitondra ny fahotana sy ny karazany ka afaka manota intsony zany ataoko tena Andriamanitra vendrana be mihitsy ny fampirezidan repoblika raha mbola misy saina noho izy dika zany ange zany hoe Andriamanitra manerakolona anao ratsy nge dikan'izany tena Andriamanitra vendrana be sa mihitsy be ny teny ilay Andriamanitra vendrana be zany ma tsy sady tsy namorona iny tsy nanamboatra iny tsy zanak'Andriamanitra zany iny tsy niantona teo amin'ny fijaliana zany Jesosy io teneny teo Jesosy zany hoe masika be anao tena tonga ny andro andravanana zany andravan'izany zany Elia zany zany efa mahitsy be ny teniko andravan'izany mihitsy raha tsy moramora nanaovan'ny olombela roa arivo taona na tsipitsipinyny eny amin'ny elo zay ny adalanareo izay mbola teo atsipiny amin'ny elo nefa tsy tonga saina dia anareo ianareo fa anjarako mampianatra sy miteny hoe aza miditra amin'izany tsony rehefa ampy zay roa arivo taona zay fa be loatra zay natsipinyrentany amin'ny elo zay dia tsy teny hoe tara kosa tara loatra natongavanao tsisy tara zany normalna be ara ny fatongavan'ny Elia zao mety be mihitsy ny tena izy zay mihitsy ny tena izy zay satria maninona miteny an'izany ny filoham-pirenena raha mbola mba manome polisy zandarma hiambina ny olona tsy hanao ratsy ary raha manao ratsy ilay olona tena gadrainy any amponja mihitsy nasiny ny tribonaly anaovana ny fitsarana ary mandefa olona any amponja ny mpanao ratsy dikan'izany tena mbola mandinika ny olombelona noho ny Andriamanitra tomponareo ary Andriamanitra tena manakotana fiarahamonina ny Andriamanitra nareo satria manirakolona anao ratsy hoe tsy manina fa mahazo manao ratsy anao fa beba fotsy rehefa tonga sabotsy lady avy areno indray rehefa avy eo dia beba sabotsy lady mazava be ny teny Elia hoe ny filoham-pirenena raha mbola misy saina ary ny prime ministre malagasy raha mbola misy saina raha malagasy no resahana dia ny prime ministre nareo ny tanàna izay misy nareo any raha ny Amerika zany dia ny filoham-pirenenareo no mbola misy saina noho ilay jizasinareo na any amin'ny Frantsa dia ny filoham-pirenenareo mbola misy saina noho Jésus nareo satria ireny ara mbola mitady ny hevitra ny tsy hampanotanareo sazinareo raha vao manao ratsy mbola misy saina noho ny Andriamanitra nge ho any filoham-pirenena dikan'izao mbola misy fahendrena ny filoham-pirenena sy ny prime ministre sy ministre noho ny Andriamanitra tomponareo adalanareo zay anompo an'izany zavatra zany mba tonga sainao melohan'ny mesazinareo moa zany dia ny anana nefako alolo hoe zatra tena mahavariana nge zany sady zany hoe ahoana tokoa moa ianao ve dia Andriamanitra ho no arahanao amin'ny mampamorona anazy zany ianao zany ny dikan'izay raha mpamorona izy raha mpamorona eo Andriamanitra io dia zany ianao zany ka raha mpamorona zany ilay Andriamanitra maninona moa izy mamela ny zanany andehanao ratsy raha Andriamanitra zany na ny ankonana anao ratsy fa ny tena Andriamanitra dia zao tsy manaiky ny ankonany anao ratsy novenovy tahaka ny ray aman-dreny mananjanaka dia tsy ndray aman-dreny mihitsy aniraka ny zanany hoe andana manao ratsy fa mifona fotsiny aminay lahy rehefa avy eo ohatran' izany angely sary dana mangalatra lahy dia rehefa azo lahy daholo ny zatra rehetra dia veny aty amin'izay mifona efa nazo no lahy zay dia avelako rehefa avy eo indray iverena indray rehefa rapitso indray jangatsanga indray anao rapitso dia mifona fotsiny indray rehefa avy eo ohatran'izany ange ty sary ty tsy mba Andriamanitra zany aminahy fa devolo manao an'izany hevitra zany tsy mba misy Andriamanitra nyteny an'izany zao ny tenyle Andriamanitra marina fa zany moa fampidirana taony ary teny entina tonga sainanareo hoe tsy izy mihitsy ny ty Andriamanitra ny tomponareo hatramin'izay ty fa
mpiara-miasa amin'ny devoly zay moa le fampianarana tary amin'ny numéro 18 sy 19 zay mpiara-miasa amin'ny devoly io ny antony dia zao ilay tena Andriamanitra dia namoaka an'izao fanambarana zao aza manota intsony zay ny tena baiko ilay Andriamanitra tena marina hoe aza manota intsony ka raha izay Andriamanitra tena marina zay ny namoaka an'izay baiko zay aza manota intsony zay ahoana moa zany ianao ny lasa mbola misy nyteny hoe mahazo manota kamo fa metin'ilay zanak'Andriamanitra ny fahotanao dia afaka manota anao fa mibebaka fotsiny lefa avy eo tena zany rehefa tehan'ny feon-demony ny teny izy ohatsy rehefa tsika ny histoiran'ilay vehivavy-tsanga ilay vehivavy-tsanga iny dia zao hoe rehefa nijangatsanga izy dia tratrany olona dia nimelohan'ny olona ary nandeha hovolora rehefa nentina teo amin'ny YAHOSHUAH dia hoy YAHOSHUAH hoe zay tsy nanota taminareo nao kitorabato azy voalohany zany ny tenin'ilay zanak'Andriamanitra tena marina zay kanjo moa zany hiala daholo ny olona tsisy afaka nitorabato satria samy mpanota daholo izy amin'izay YAHOSHUAH mantsain'ilay olona hoe raha vehivavy eo nakaiza daholo ilay olona naiky amonanao teo dia tsisy eo tsony tompoko tsy nisy nanameloko anao va dia tsisy ozy izy io izy YAHOSHUAH hoe za koa tsy manameloko anao tsony a teo zany le fanadiovana teo za tsy manameloko anao tsony zany hoe nodiovina le vehivavy nomboka teo hoe za tsy hitondra fanamelonanao tsony a fa izao kosa manomboka eto a aza manota intsony ianao zany hoe izay olona nifanena tamin'ilay zanak'Andriamanitra tena marina dia nahazo an'izay teny zay daholo hoe manomboka eto a aza manota intsony zay ny tena nifanena tamin'ilay zanak'Andriamanitra marina matoa zany nareo mbola manota mandrak'androany tsy ilay zanak'Andriamanitra tena marina nifanena taminareo fa devoly nifanena taminareo alay tomponareo tena devoly akitsira fotsiny zao lova kitsika zay tantara zay zay ihany dia fampiandinenareo ny zavatra rehetrarehetra sany zay zay ihany dia ampiandinareo ny zavatra rehetra zay aloha jerevantsika mba ampidirina kely angamba ty teknisianina lasana torobeta androany daholo izy menakavy afaka mamadika baiboly zany aloha izy efa manana baiboly fa avakiko amin'ity anankiray ity zany a izay moa zany mandra-pivoakany ery zany dia efa mbaky ato aloha Jaona toko 9 a hatreto zany moa dia misy fanambarana foana avy any fa dia tsy mety mihitsy n'le feo a dia mipoapoaka be le feo zany eo amin'ny télé a dia miaka-midina be ny feo amin'ny télé a leo nga manotapatsika vetivetika mihitsy dia alamina kely mihitsy nga manzay zato sy tia lasa miverimberina be le réclamation ny olona rehetra any zany hoe tena tsy mety mihitsy dia mangatana moa zany teknisianina mba hajanona kely eo zany le émission a dia ny olona koa amizay mapetraka fantena rehefa avy eo dia valika any zany fa aleo kely hanamboatra an'izao zavatra zao satria tena menomenina be daholo io le tsy misy heno mihitsy le zahatra
zay angamba zareo mety resy lahatra ny andefalizy am'izay a de zay zany moa zany vao afaka mandehanetsika zany fa atao foana aloha zany zay vita le asany sao satria be dehibe nitady an'izao valy ny teny zao a fa zay tsy tian'le izy moa zany de miezaka amin'ny fomba rehetra tsy ampandehan'le fampianarana zany ny teny izy zay tsy tia de ny tsy tia rehetra moa zany mitady ny hevitra tsy ny ampandehany io de mahita an'izay anaovany anazy io fa zay tia kosa mandefa an'le fampianarana de tsy maintsy mitady hevitra ny ampandehana azy zay daholo ny zava-misy ankehitriny satria efa tafiditra anatin'ny fanjakana Yahosoa moa zany na ny varina tsy parifary de hitantsika iny toy ny amin'ny manaraka fa mandreo hevitra ihany Elia hoe za manao ratsy nakasiparana ny fanjakana Yahosoa fa tsy zakan'ny olombelona zany zay ihany mateny Elia azy atsipiny Elia hoe aza manao kasiparana ny fanjakana masiny teny Yahosoa fa tsy zakan'ny olombelona zany zay mba natsofina mihaimiany miteny Elia fa rehefa tsy mihaimiany moa zany de efa atao kory fa de fa miditra amin'le valina andro farany tsika de samy mibabiny natao iny am'izay na iza zany aloha zany a fa ilosa am'izay tsika ny amin'le teny a vaketsika ny rehetra amin'ny tsy haiko zany tozana hivoaka ary amin'ny écran koa ty téléphone tena tsy hivoaka fa za fotsiny olo teny amin'ny jaune toko favalo satria efa tsisy fatokisana tsony rehetrarehetra moa zany fa de efa tsy hay tsony tena mariny satria tena nahavarina de ny zavatra efa ihany ty lasa tsy hay tsony mivadika ny tantany io zany rehefa mba mahay de mba mitonga hay foana fa aty kosa zany mahay milasa gaigy rehefa aveo kakitsika jaune toko favalo a aliny fa jaune toko favalo andiny fasivy ary raha nandeha zany izy de nivoaka tsiray hatramin'ny zokonjokony ka hatrany amin'ny zandrinjandriny ary Yahosoa irery any no sisa teo sy le vehivavy ka rehefa nitraky Yahosoa de izy taminy raha vehivavy aizy ire tsy misy le namerika anao va ary izy tsy misy tompoko de hoy Yahosoa za koa tsy manameriko anao zay le hoe le famindram-pony mandeha voalohany de izy hoe za koa tsy manameriko anao ary eo rina le famindram-po am'izay a na le fanadiovana le teny manafaka anao de misy toy le teny hoe mandehana ary am'izao sisa izao a aza manota intsony zay zany ny toy ny teny Yahosoa hoe aza manota intsony ao aoriana an'izao zahatra ny oranao tamiko zao aza manota intsony ianao zay ny voalazany teny marina zany zay le hoe tsy maintsy mandeha le famindram-pony Yahosoa le fanadiovana aorianan'izay a aza manota intsony aneny Jesosy kosa dia manontà foana fa rehefa avy eo mifona indray de manontà ihany de mifona onjerefa antsika daholo zay melona tongavan'ny SMS nareo amin'ny fanontanianareo hoe nga moa mbola mahazo manota rehefa tafaraka ame Andriamanitra marina io valy teny iny divolo miteny hoe mahazo manota fa le Andriamanitra marina miteny hoe tsy mahazo manota intsony de dinio zay miaraka aminao zany manoko izy le miaraka aminao izy zay notsika aloha hitodika indray tsika any amin'ny teny manaraka indray ato moa zany tsy de misy olona mitabataba fotsiny amin'ny telefona tsy fantatreo anao koa mba piditsina zay avy any tsisy fantatra tsony zany eto n'ity studio ty hoe amina mihitsy ny mahazo an'ity studio anankiray ty indray tsika aloha hijery indray tsika aloha jaune toko fahadimy jaune toko fahadimy tsy ino indray ngano fe mety hiditra tamiko rehefa kelikely io mety sy honenanareo any zany fa atao maheno anazy de gaga mihitsiny hoe tany de misy fe mitabataba fotsiny tsy hoe inona tampoka fotsiny atao n'ity studio ty tsy hoe zany na telefona na inona koa zany mandeha zany jaune 5-14 rehefa afaka zany de hitany Yahosoa teo kianjany tempolo raha lehilahy de ho izy taminy io rehefa sitrany ianao a aza manota intsony fandraho anjoanao zay ratsy nohony teo teny faharoa navoaka le tena zanak'Andriamanitra tena marina zay hoe mba tsy anjoanao ny ratsy nohony teo a de aza manota intsony ianao zany hoe zay olona ny fanena tamin'io Andriamanitra marina io zany le zanaky ny avo indrindra le tena izy a de ny tenena ny hoe aza manota intsony fandraho anjoanao ny ratsy nohony teo aza manota intsony fandraho anjoanao ny ratsy nohony teo ohatra ny atao amin'ity studio ty zao a de niaza ny ratsy foana mandeha voalohany ato zany zay vao mety misy tsara mifanohitra be amin'ny teny Yahosoa mihitsiny
nefa ny Yehosoa hoe amin'ny voalohany raha misy raty dia ahitsy zay le hoe amboary aloha zany le tsy mety teo dia rehefa avy eo aza atao misy simba tsoy raha raisina amin'ny pratika atao studione zany le teny dia ny atindreny contraire atao simba daolina zavatra hita rehetra na rovenao miteny dia tsy mety simba foana mahavariana fotsiny hoe rehefa le fandarana tsotsotra reny nefa tsy mety maty mihitsy ny izy gaga mihitsy sao dia manao fifanarana amin'ireny le mpanao maraina mahafinaritra sy takariva mahafinaritra reny ary reto olona reto mety mandray vola avy any angambany zareo dia mety ataony tsara ny azy fa ny ataony ratsy ny fandarako ato hoe raha vanao fandarana ato eny a dia ataon'zareo simba daholo ny zavatra rehetrarehetra gaga tsika raha ty isaky mety satoko le dia tsy mety misy simba foana dia voatery manitsy any teny izy any hoe parentese kely tenako zany fa tsy avy aty amiko mihitsy le kasiparana mitranga so le zanareo hoe tsy masa manao émission le ambassadeur ny soa dia mety ataony simba tsy za mihitsy manao an'io tena sanatriny zany fa dia mazako raha mba gaga mihitsy ny fandarana mandeha foana hatramin'izay moa dia tangy asiana kasiparana fotsiny eo ohatra mahasorena kosa ny mieriteritan'izy hoe ino moa ny atao an'izany kosa ny asan'ny Yehosoa sao dia mba tsy teknisiana ny Yehosoa reto fa teknisianina zavatra hafa saingy amin'io izy aloha iaso io fa mety ihany fa tsy meniny zany fa mety amin'n'ely ihany miara-miasa amin'ireny fa tsy olana koa zany ka fa za votsy aloha miteny hoe zao ny voalaza soatra masina ato hoe aza manota intsony fandrao anjoanao zay ratsy nono teo izany hoe mazava be zany ny tenin'ilay zanak'Andriamanitra fa rehefa tafaraka aminy a dia tsy mahazo manao ratsy intsony tsy tahaka ny ato amin'ny studio manao kasiparana foana le asan'Andriamanitra zany zay zany le tena tafaraka amin'io zanak'Andriamanitra io tsy manao ratsy intsony dia somary mandefa paingotra kely ale asa ty lasa miverina foana izy hoe tsy tahaka le mpiasa ny studio manimba foana ny asan'ny Yehosoa tsy mijanona manao kasiparana ny asan'ny Yehosoa fa zay aloha tsy mimpanao an'izany a za tsy nampianatra an'izany fa zay nampianatra an'zareo an'izany tena gaga mihitsiny a mercenera koa ngamba nyreto olato angamba koa mercenera vaotsika aloha tsy teny manaraka ndray tsika aloha roa zany zay le atantsika hoe tena tsy mahazo manao ratsy hoe tafaraka amin'io Andriamanitra io zany vaketika indray ny Jaona voalohany to ndraiky tsika mbola hijery teny hoe ahoana marina ny teny io zanak'Andriamanitra io hoe mety ve le manota zany andao hidiry atsika indray amin'le Jaona voalohany toko voalohany ato indray tsika fa ity ny fefenan'izy menakavy ao amin'ny andiny favalo atro daholo Jesosy miafina ty ny fefenan' Jesosy ty Jesosy tena zavatra tena tsy izy mihitsy Jesosy Jesoa ity miafenany Jaona voalohany toko voalohany andiny favalo mihaino daholo zany Jesosy menakavy amin'ity teny ity raha hoy isika tsy manana ota isika dia mamita tena ary ny marina tsy ato anatintsika zany aloha zany ny teny voalohany zay hoe raha tsy manana ota ny ontsika dia mamita tena ary ny marina tsy ao anatintsika fa raha maiky ny fahotantsika isika dia matoky sy marina izy ka amelan'ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarina rehetrarehetra zay dia toy izao kany raha hoy isika tsy nanota isika dia mampandainga azy ary ny teniny tsy ato anatintsika dia io faran'iny tazominy zareo amin'izay hoe raha hoy isika hoe tsy nanota isika dia mampandainga azy ary ny teniny tsy ao anatintsika tazomin'ny Amerikanina io Frantsay ny Anglisy ny Allemagne Malagasy ny Afrikanina rehetra zao tontolo zao dia miara-mitazona ny teny io ka miteny hoe tsy maintsy manota hony araka ny tenin'ny apôstôly John ary raha ohatra ny sanatrehan'izany apôstôly John tokoa nampianatra an'izany efa any amin'ny elo John mizoatsika amin'ny teny zao ary mitombonkitoza araka ny teninareo raha tena izany tokoa ny tiany tenenina tamin'io raha ijaona no tarika ny olona hanohitra ny tenin'ny Yehosoa ilay zanak'Andriamanitra tena marina ka ny teny zany Jaona zany nanohitra ny tenin'ny Yehosoa le hoe aza manota intsony fandrao anjoanao ny ratsy ny teo ka ijaona indray ny teny hoe mahazo manota ka mo fa ratsy mpanota dia mampandainga an'Andriamanitra nareo dia miteny aminareo fa efa any amin'ny elo Jaona mizaotsika amin'ny teny zao ary mahitsy be ny tenin'ny ely hafa tsy sangina mihitsy n'izany teny zany any amin'ny elo Jaona na hoe eo anaminy satria navita nanohitra ny Yehosoa
ka zay manohitra ny Yahoshua na apôstôly na iza na anjely na iza na fanahy masina na fanahy iny any amin'ny hery zay manohitra ny Yahoshua, satria ny tenin'ny Yahoshua dia tenin'ny dada YAHVAH. Tahaka ny Elia tsy manohitra ny tenin'ny Yahoshua mihitsy. Mazava zany zay teny zay. Ka raha io teny io ny afina fenanareo dia miara-mitsipy any amin'ny hery miaraka amin'ny jaonareo satria nanohitra ny tenin'ny Yahoshua. Satria ny tenin'ny Yahoshua dia ny teny mihitsy hoe aza manota intsony. Ka raha ohatra ireo milaza fa ijaona no mampanota anareo miara-mitsipy amin'ny jaona any amin'ny hery nareo. Fa tsisy Andriamanitra tia lalan'izay jaona zany na tia lalanao. Fa ijaona sy ny olombelona dia mitovy ihany. Ka raha nanohitra ny tenin'ny Yahoshua zany jaona zany any amin'ny hery izy amin'izao tsika miteny zao. Any amin'ny hery tahaka anareo rehetra. Taora jerevantsika ny lefa andeha an'ilay teny azy. Inakena tonga ny jaona ny teny an'io. Ny olona zay mbola tsy tonga amin'ny Yahoshua, raha izy no miteny hoe tsy manana ota za, dia manita teny izy ary ny marina tsy ao anatiny. Zay ny dika ilay teny 9:9 sy 10 hoe raha hoy isika tsy nanota isika dia mampandainga azy. Satria ny olona rehetra tokoa dia tena mpanota daholo, ary ny tenin'Andriamanitra dia milaza mihitsy fa ny olona dia mpanota. Samy nanota izy rehetra ka tsy sy manana ny voninahitra avy amin'Andriamanitra. Reny le izy reny. Raha mbola tsy tonga amin'ny Yahoshua ilay olona dia tsy maintsy mpanota izy. Izay ny dikan'io teny io. Izay ny dikany hoe raha misy miteny tsy manana ota dia mpamita teny ary ny marina tsy ao anatiny. Satria ianao raha mbola tsy tonga amin'ny Yahoshua dia tsy maintsy mpanota ianao. Ary zany ny ilazana amin'ny Jesosy zay olona miaraka amin'ireny fa olona mpanota ireny satria tsy mbola tonga aty amin'ilay tena izy. Fa ao amin'ny episiloky nareo no nandeha. Dia hoy ilay episiloky mahatsinareo hoe mpanota nareo. Episiloky io tsy miantona teo amin'ny fijaliana Jehova zatra mpamitaka io. Zany mijery ny marina tsika miko anao teo ny tenin'ilay zanak'Andriamanitra ny tenin'ilay zanaky ny aveninika fa miko anao teo kaza mamaly tsony ianao. Fa ny tany sy ny lanitra ho levina hoy Yahoshua fa ny teniko tsy levina mandrakizay. Aza hoe zay teniny zay. Ka raha ny teny izy hoe aza manota intsony dia tsy misy mahazo manapotika izay teniny zay. Matthieu 24 misy loatra efantsika kely teny. Hitina kely ihany tsika aloha. Matthieu 24:36-33. Ohatry rehefantsika kely aloha. Tsika anao no mahatonga saina ihany hoe teknisiana manahirana reto fa rehefa ny fandaranafy izy vitany tsara mandeha io zavatra io fa rehefa atao fampianarana izy vitany korotana mihitsy io fampianarana io tsisy taitra mihitsy menakavy. Tsy mba taitra mihitsy hoe misy zatra tsy mety izy fa tena jerevana zareo fotsiny hoe tsy mety raha tsy ianao no miteny tsy mety io fa tsisy mety izy sady tsisy miteny izy. Zay no tonga anateny izy dia mameritsy ny raha reto. Matthieu 24:35. Matthieu 24:35. Ny lanitra sy ny tany ho levina fa ny teniko tsy mba ho levina. Ny lanitra sy ny tany ho levina hoy izy ilay teny fa ny teniko tsy mba ho levina. Zany hoe ilay teny hoe aza manota intsony tsy ho levina mandrakizay ka raha misy nandevina an'iny dia vory izay nandevina an'iny. Raha misy ny teny zany hoe tsy maintsy mpanota nareo ka tsy maintsy manota nareo ka dia manohitra ilay teny ilay zanak'Andriamanitra amin'ny teny hoe aza manota intsony. Ka raha misy zany nampianatra nareo hoe tsy maintsy manota dia mikontra ny tenin'ilay zanak'Andriamanitra marina io ary rehefa ny kontra ny teniny dia devoly izay nanohitra anazy. Satria ny teniko izy tsy azo levonina. Zany teo amin'ny teny hoe tandrema ianao tsy misy jaona ny teny taminao mihitsy hoe ngany ianao manota fa ny agiginao mahatonga anao miteniteny foana ianao te hanao zavatra tsy manjary amin'io Andriamanitra marina io ianao no tenao ratsy any dia ilay Andriamanitra marina no endrikendrehanao. Daholo aloha tsika anaraka an'ilay teny zany. Ohatrany ohatra mafimafy be ny teninao ambassadeur Yahoshua. Tena tsy mafy zany. Ary raha mora indrindra tokony reny sy sofinao zany fa tokony mafimafy no zany no tokony hoeninao satria be izay nahadalana nataonareo zay hoe tsy hoeverinareo fa faly anareo Andriamanitra tokony fampianarana io. Izy very miteny hoe aza manota intsony dia nareo nefa ry mamaly hoe tsy maintsy manota fa tsy possible mihitsy izany. Nareo no te araka amin'ilay Andriamanitra tsy izy nareo any dia ny famarina ilay Andriamanitra kosa ny potipotenareo. Iza mampanao anao an'izany kosa nena? Daoary zao voalohany toko voalohany 9:9. Koa raha hoy isika hoe tsy manana ota isika dia manita tena ary ny marina tsy ao anatsika.
zay aloha zany le hoe raha misy mbola sy tonga amin'ny YAHOSHUAH anao a de mpanota ianao a ka raha ianao raha mbola sy tonga amin'ny YAHOSHUAH no miteny hoe za tonga tsy mpanota intsony de mpandainga ary mpanita tena. Zay no mahatonga an'izay niaraka tamin'ny Jesoa rehetrarehetra na Jesoa tena fazana azy Jésus Jesus niteny daholo nareo hoe mpanota satria tsy mbola tonga atao amin'ilay izy nareo de tsy maintsy miteny mpanota nareo porofo mitohaka amin'ny tendanareo fa tsy mbola tonga amin'ilay tena le zanaky niavy nareo fa pisoloko miaraka aminareo sady mpandainga ny pisoloko tsy miantona teo amin'ny fijaliana zany kory na nikely ary tsy nanitsaka tete kory miara ny tongotro io. Toezatsika amin'izay ny andin'ny fahasivy fa raha miaiky ny fahotantsika isika mile miaiky ny fahotanao ianao zany dikan'izay de mahatoky sy marina izy ka mamela ny fahotantsika tena tade mamela izy raha miaiky itsika ary manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetrarehetra afaka daholo ny tsy fahamarinanao rehetrarehetra hatrany fieritreretana ratsy voadio daholo mihitsiny tsy mety masaina ratsy mihitsiny fa tsara foana amin'ny fisaina tsy mety mandeha makany amin'ny zavatra ratsy mihitsiny izy fa ho an'ny YAHOSHUAH daholo ny zavatra rehetra. Zay ny fiainany dia ho an'ny YAHOSHUAH, velona ho an'ny YAHOSHUAH, miara-mipetraka amin'ny YAHOSHUAH, miaina ho an'ny YAHOSHUAH, YAHOSHUAH no antony fivelomany. Zay ny olona tena tafaraka amin'ny YAHOSHUAH zay madio tanteraka hatrany amin'ny fieritreretana madio mihitsy. Toetsika le teny ko maninona reto misy miteny hoe raha misy miteny hoe tsy manana ota isika dia mampandainga azy ka raha mbola sy tonga amin'ny YAHOSHUAH ianao no miteny hoe za tsy mpanota dia mpandainga ianao. Any amin'ny Jesosy tsy misy an'izany afaka amin'ny fahotana zany, ao amin'ny Jesosy tsy misy an'izany afaka amin'ny fahotana zany. Zay ny dikan'izany. Misy fofon-javatra hafahafa zany zao dia matokony jerevany azy ny fofon-javatra hafahafa zany. Teotsika any le teny fa zay mijery an'izany zany tezatsika ny teny fa ao dia ito amin'izay ary io teny eo amin'ny Jaona voalohany toko voalohany io notohizany Jaona io ry amin'ny Jaona voalohany toko fahatelo fa tsy najanony teo fa nitohizany ry amin'ny toko fahatelo amin'izay zany hoe nitohy io teny io fa tsy nijanona teo. Ao amin'ny toko fahatelo dia ao amin'ny andininy fahaefatra amin'izay no jerevantsika andininy fahaefatra Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahaefatra izay rehetra manota no mandika ny lalàna fanota ny fandikana lalàna zany hoe ny olona zany rehefa nandika an'izay teny YAHOSHUAH zay aza manota intsony a ka ianao milaza fa mpanota dia efa nanota ianao zany dikan'izay aloha fa fanaporofona rehefa nandika ny teny YAHOSHUAH ianao dia efa mpanota ianao zay. Zay mahatonga ny vavan'ny tsy afaka amin'ny fahotana. Andininy fahadimy fantatrareo anefany fa izy no naseho hanaisitra ny ota io ara le teny nanaisitra ny ota ary izy ary tsy mba misy ota mihitsy ao aminy. Zany hoe rehefa ny olona zany no tonga ao aminy dia tsy misy ota mihitsy ny ao aminy. Dia toy izy amin'izay ary ny andininy fahaenina izay rehetra mitoetra ao aminy ara dia tsy manota izy zany tafaraka amin'ny YAHOSHUAH dia tsy manota intsony. Zay ny tena nytenenin'ny Jaona zay ary taorinan'ny fananarany tarikatra amin'ny Jaona voalohany toko voalohany andininy fahavalo dia nitsindriny amin'izay ny teniny fa rehefa tonga ato amin'ny YAHOSHUAH kosa nareo dia tsy manota intsony. Ary zany hoe raha mbola sy tonga amin'ny YAHOSHUAH nareo dia mpanota nareo, rehefa tonga ato amin'ny YAHOSHUAH kosa nareo tsy mpanota intsony. Zany mampiseho miariary mihitsy fa mpanitaka sy mpandainga iny Jesosy iny Jesosy mandainga io adalanao zay te hiaraka amin'izany Andriamanitra mampandainga sady mampandainga ny Andriamanitra marina ary misy loky ny asany ary nandefanareo any amin'ny hery adalany ianao mbola hiaraka amin'izany ianao safidinao moa inoko raha tsy onga aminay miaramila ny divolotiko ianao dia naika an'izany famononanao zany fa raha olombelona normalina maino any hery amin'ny teny tonga saina daholo ary tsisy manaiky fitahana tsony adino eko anareo ny fanaporofona io iny hoe izy io hoe toy atsika eo amin'ny andininy fahaenina izay rehetra mitoetra ao aminy dia tsy manota. Nizany zany mitoetra ao amin'io YAHOSHUAH io dia tsy manota intsony izy fa izay rehetra manota izy ao mitenin'ny Jaona amin'izay dia sady tsy nahita anazy ary tsy mahalala anazy.
tsy netan'io zanak'Andriamanitra maro io nareo mitika zany fa i Jesosy dia tsy zanak'Andriamanitra. Jesoa dia tsy zanak'Andriamanitra marina, tsy izy io. Misy loka ary-pamitaka satria nampanota anareo foana hatramin'izay. 2 taona nareo mipetraka ato anatin'ny fahotana. Tsy afaka anareo zany midika an'izay. Mbola hiteny any venareo fa marina ny lalakaleana. Toezatsika ihany ny teny Jaona satria Jaona ihany nampanganareo dia ileo Jaona koa ny namafy ny teniny. Jaona voalohany ihany 7:9 daoarany. 9:7 tsara vakitsika. Aleo 9:9 aloha tenentsika ny tenin'ny apôstôly Jaona. Izay manota dia avy amin'ny devoly satria ny devoly manota hatramin'ny voalohany. Io izy io. Niza zany manota dia avy any amin'ny devoly zay satria efa tonga YAHOSHUAH manala amin'ny fahotana. Izay manota amin'izay izy YAHOSHUAH amin'izao dia avy any amin'ny devoly izy. Ianao zany rehefa mpanota dia avy any amin'ny devoly ianao. Mpitondra fivavahana ianao. Milaza ianao zany fa mpanota ny olona. Avy any amin'ny devoly ianao. Andriamanitra tompony olona ianao. Milaza ianao fa mpanota ny olona ary ampirisina nota ny olona. Avy any amin'ny devoly ianao. Zany hoe olona ny rahana devoly akety zany miaraka aminao io. Mamehetrereta. Mbola tsy tonga saina miteny mandeha ihany ianao. Asakasakanao aloha fa zay le fandarana androany fanavotany ity. Miendra mahita lozaka mery edala mandrosika vo. Nao raha vaketsika indray ny teniny. 9:7. Ty le nitenenin'ny apôstôly Jaona ihany. Ovalin'ilay Jaona voalohany toko voalohany 9:9 sy ny 10. Hoe ny olona izy Jaona rehefa tonga ato amin'ny YAHOSHUAH tsy mety manota intsony. Ilay tena zanak'Andriamanitra tena marina. Izay rehetra naterak'Andriamanitra no tsy manota. Matoanao zany mbola manota dia tsy nateraka io Andriamanitra ianao fa nateraka Jesosy Jesoa. Dia io nao mpanota io. Mbola tsy nateraka ilay zanak'Andriamanitra tena izy ianao fa no niteraka anao dia ilay mpisoloky no niteraka anao. Ilay mpamitaka no niteraka anao. Fa ilay Andriamanitra tena marina tena manizingizina mihitsy zany amin'ny Jaona apôstôly tsy nivadika tamin'ny teny YAHOSHUAH izy. Fantazomy ny teny YAHOSHUAH hoe izay rehetra ny nateraka io Andriamanitra io dia tsy manota satria maninona izy izy. Satria ny voany mitoetra ao anatiny ka tsy mahay manota izy. Tena nitsindriana fandroany. Tsy mahay manota izy. Fa maninona hoy satria nateraka Andriamanitra. Misy ania zany nateraka io Andriamanitra io dia tsy manota intsony. Fa zay nateraka ny devoly manota foana ary miteny hoe tsy maintsy manota sy ny karazana. Devoly ny rainy. Soratra masina daholo miteny anio. Tsy misy nidirany Elia mihitsy ny zanona kely fa samy soratra masina jerevantsika ary confirmeny Elia mihitsy ny teny le zanak'Andriamanitra marina lay maty teo amin'ny azy fijaliana hoe aza manota intsony. Zay ny tena nyteneny ao anatin'ny baibolinareo zany teny zany. Ao anatin'ny baibolinareo zany teny zany fa tsy zany namorona. Andana vakefa fa nomeko tarehin'ny voavonanomboka ny fandarana ao anaty baibolinareo izy. Ary rehefa avy eo dia nitsindrin'ny apôstôly amin'izay zany teny hita zany. Mbola nampiny ao amin'ny Jaona voalohany toko 5. Mbola nampiny teny akaiky indray 9:9. Jaona voalohany 5:18 ty ndray ny teny manaraka. Jaona voalohany 5:18 mbola nitsindrin'ny Jaona daholo ny teniny. Io zany tsy Jaona akory no makany amelo sanatria zany fa ianareo no makany amelo zay nanendrikendrika ny Jaona. Nanendrikendrika ny apôstôly Jaona salary Saolina salary Ioananina. Ianareo zay nanendrikendrika anazy mitsipy makany amin'ny elo fa tsy satria tena ny teny mihitsimihitsiny. Ty ndray fa naporofona manaraka. Holy Jaona ihany no teny aty. Fantatsika fa izay rehetra nateraka Andriamanitra dia tsy manota. Fa izay nateraka Andriamanitra dia miaro ny tenany ka tsy mikasikazy akory ilay ratsy. Tsy azony devoly kasena mihitsy ny olona miaraka amin'io Andriamanitra marina io. Izay nateraka io Andriamanitra io. Matoa zay ianao mbola mpanota nateraka devoly ianao. Zay miaraka aminao zany mpiara-miasa amin'ny devoly ny dikan'izay. Zay ilay fampianarana numéro 18 sy 19. Hoe mpiara-miasa amin'ny devoly io Jesosy Jesonao. Jésus Jizasina io ry Amerikanina. Ary FRANÇAIS ry Anglisy avy any aminareo fampianarana io. Nareo no tonga niniditra nakety atody kely amakany aminareo mihitsy zao ny teny. Ao ny teny io. Nampianaranareo dao zao tontolo zao lasa mpanota. Ahoana? Kozinareo ny olona. Zao le Jesosy nareo zao. Ho tsy tonga saina ihany. Vonoanareo dao ny olona teto ambonin'ity tany ity. Matinareo hatrany amin'ny malagasy rehetrarehetra. Nampidirinareo zava-dosany teto amin'ny tanin'ny malagasy. Tany amin'ny tanin'ny frantsay. Tany amin'ny tanin'ny anglisy. Izy tompony ihany moa zany. Andriamanitra tsy izy natsofoko ny tena
ampalelibe le sary misy velatsika any zany rehetra zany fa ny eny roa mahita lozaka meny de dala mandrosika voe toy atsika amin'izay ny teny ary tia nyentiko amaranana anazy de afaka miditra daoly amin'izay tsika amin'ny message satria efa 37 minutes zay ny resako de afaka miditra daoly amin'izay nareo araka ny bokyny esa misy ny Hébreo toko 10 andininy 420 ho an'ireo zay milaza fampanota na hoe mifona de mivavaka de mifona de manao ratsy de mivavaka de manao ratsy de mifona moe manao ratsy de mifona de manao ratsy de mifona ity ny tenin'Andriamanitra nomena anareo ho an'le olona manao an'izany adalana minimanota zany nampianaran'i Jesosy anareo Jesosy de jereo zava-doza amina tambo tena fanohitra amin'ny soratra masina mihitsy ngeny teny izy de hoe tena devolona mpianatra anareo an'ity resaka hoe tsy maintsy manota ity nareo tsy afaka de ilay Andriamanitra marina endrika andehanareo miteny demono ny tazominareo izay koa ny tena point ambony indrindra ato amin'ity fiarahan'Andriamanitra ty satria Andriamanitra io tsy mihaino mpanota ka le manafaka anareo amin'ny fahotana mihitsy tsy ekeny hatramin'ny farany mihitsy tsy eken'ireo devoly reo ary zany ny fampianarana alefan'i Jesosy aminareo Jesus hoe aza tao afaka amin'ny fahotana mihitsy ny fa io ny tena sakafony zareo satria raha vao afaka amin'ny fahotana tafaraka amin'io Andriamanitra io avy hatrany ataony tsy afaka ao mihitsy nareo satria sady mpandainga ny mpangalatra ny mpisoloky ny mpiteny ratsy ny mpanao teny vetaveta tsy haiko tsony zay ataonao rehetrarehetra any zany ny faratsinareo andiny 420 Hébreo toko 10 Hébreo 10:26 fa raha minimanota isika rehefa nazo ny fahalalana tsara ny marina minimanota ny atao hoe minimanota de mifona androany de mamerina rapitso mifona indray raha vakapitso mamerina ny ambadika an'izay mifona amin'ny sabotsy mamerina latsinainy mifona amin'ny lahady mamerina amin'ny zoma zany ny atao hoe minimanota raha tsy hainareo de cercle vicieux verina eo foana io ianao mihitsy zany voateny zany ianao zay mijery tsy mihaino anahy io ary le tena tsy te hainy kanefa tsy maintsy mihaino anao fa mamono anao ty teny teny ty teny ty ny mamono anao sy mamely anao na manavitra anao rehefa ranao ny teny marina ny YAHOSHUAH ilay zanak'Andriamanitra marina hoe za tsy hanao teny tsony de anatona ty amin'ny Eliana fa tena ho afaka anao rehefa maka ty de afitra anao zay tsy mamono anao ty teny ty fa rehefa tsy raraha kosa anao ary tsy vakino anao tya de zao teny enao zao na ho tapenanao zany sofinao na isitrika anaty lavabato ary anao tsy te hiaina alefanao anatin'ny tany loanao ohatra ny otrisy mamono anao foana ty teny ty tsy afaka eo mihitsy anao ninina ho ataonao teny marina nge ty ao anatin'ny baiboly nge ty daoarany raha minimanota isika rehefa nahazo ny fahalalana tsara ny marina de tsy misy fanatitra noho io taintsony tsy misy fanatitra ao anao tsony nde mandeha ihany zany ianao mahazo ny famindram-po io de ny aoriana zay tenin'ny famindram-po zay ohatra nataon'ny YAHOSHUAH hoe za tsy manameloko intsony na hoe natao batisa atao amin'ny YAHOSHUAH anao de afaka zay le tena izy zay de izy amin'izay le zanak'Andriamanitra marina hoe tsy misy fanatitra noho ny io tentsony fa fiandrasana mahatahotra andiny fa 7:20 amin'ny fitsarana ho tsaraina ianao zany ary fahatezerana mirehitra zay andaniny fahavalo rehetra kosa lasa nivadika fahavalo ianao ny olona minimanota sy mpanota zany de fahavalon'io Andriamanitra marina io ary miomana anao amin'ny fandorana anao ary miomana ny amin'ny fitsarana zay milezana anao de le hoe ny aza mba maty ianao ho hitatsika eo ny toyny nefa ny teny zao mbola velona zao de efa mandeha ny fahamalina tsy misy zany miala mora zany tsony zao tadidio zany andro ny fahamalina zao efa tapitra treo ny andro ny fangina andro ny fahamalina zao zay rehetra nanao an'io Andriamanitra marina sy nanambany sy nanao ratsy amin'io Andriamanitra marina io zany nanao tsinitsinina ny teny sy nanambany ny teny ela rehetrarehetra tsy misy hafamaina zany tsony zao nanao tsinitsinina ny teny sy ny asany rehetrarehetra aza mamana tena zany hoe miala maina zany nanao kasiparana ny teny izy milaza fa afaka amin'ny fahotana zay miaraka aminy ianao ry maneritra hoe tsy manino tsisy an'izany fa ama olombelanao micomprendre anao izy taiza nisy Andriamanitra ny comprendre anao raha ny comprendre izy tsy nalefa ny safidrano raha ny comprendre izy tsy nalefa ny dao zao karazana retina zao raha ny comprendre izy tsy nataony maty ianao ary raha ny comprendre izy tsy natsipiny amin'ny heriny olona ary raha ny comprendre izy tokony tsy nandevoziny zanak'Israely fa nandevoziny hatrao mandrak'izao mbola mijaly foana niverinao amin'ny tany izy mbola fahoriana foana tsy micomprendre anao zany io Andriamanitra io fa asory anatin'le atodoanao zany tsisy Andriamanitra micomprendre anao zany ty any ny fantany aza manota intsony zay ny teneniny de tazoma rehefa te ho any aminy izy koa ngeny tompony lanitra ny lanitra eo ka tsy anao nitsotsotso makany
efa nyteny izy fa masina ny Andriamanitra reo ary zay araka amiko tsy maintsy masina tahaka zay ny dika le hoe Matthieu 5:48 Matthieu 5:48 aoko tanteraka ianareo sy aleo zay ny amaranantsika azy tanteraka Matthieu afaka miditra amin'izy nareo mesazinareo mba hafany be sy ny maro tafiditra daholo dia maliko anazy Matthieu 5:48 koa amin'izany aoko tanteraka ianareo toy ny fahatanteran'rainareo zay any an-danitra ianao zany dia efa nomeny YAHOSHUAH baiko hoe rehefa teo any amin'ny lanitra iny lanitra ianao aoka ianao tanteraka atao ny sitraponao atete an-tany tahaka ny any an-danitra any amin'ny lanitra ambony any zany manomboka eto ianao zany dia tsy maintsy tanteraka dikany tanteraka ao amin'ny teny anglisy dia hoe perfect ary ny teny frantsay hoe parfait ianao zany mila parfait perfect tanteraka ozy ny tenin'Andriamanitra rehefa teo any amin'io Andriamanitra marina io fa ny olona zay tsy parfait tsy mahazo miditra makany zany ozy ny hoe ianao zany parfait mihitsy madio zany eritrehitranao voalazanao madio be mihitsy ny eritrehitra tena ho any YAHOSHUAH rehery ny zavatra rehetra momba n'izany Eliaza donc avakitsika teny zay hoe madio ohatra ny mieritrehitra any bokin'ny Hébreu any angambany izy reo atsika Hébreu tsy le mainka fanirany YAHOSHUAH zay manaty zay misany manadio ny eritrehitra vakitsika amin'noko amin'ny 12 zany dia hatrary amin'ny 15 zany ty 16 17 aloha vakitsika amin'noko amin'ny 11 Hébreu 9 amin'noko andiny raika ambin'ny folo fa YAHOSHUAH kosa Hébreu 9 manomboka amin'ny 11 ka hatramin'ny 17 eo na 18 eo vakitsika eo daholo fa YAHOSHUAH kosa rehefa tonga ompisorona be ny amin'ny zatra tsara ho avy dia namaky teo amin'ny taberna kely lehibe lavitra sady tsara lavitra zay tsy natao tanina zany hoe tsy misy an'izao zavatra rehetra izao ka tsy mba nitondra ranosy lahy izy na ranjanak'o fanirany tenany dia niditra indray mandeha ho any amin'izay fitoerana masina ka nahazo fanavotana mandrakizay vadindrindra fa raha ny ranosy lahy sy ny ranombolary ny lavenimbatotro mivavy avy afafy amin'izay voaloto no mahamasina hatrany amin'ny fanadiovana ny nofo maika fanirany YAHOSHUAH zay nanatitra ny tena tsy manantsinon'Andriamanitra tamin'ny alan'ny fanahy mandrakizay no adio ny fieritreretanareo ho afaka amin'ny asa maty mba hanimponareo an'Andriamanitra velona tsy tonga tany amin'ny 15 tsika fa teo amin'ny 14 dia hitantsika le zany io izy io zany hoe madio hatrany amin'ny eritrehitra rehefa tonga amin'ny YAHOSHUAH tsy misy maloto zany ntsony eo aminazy afaka daholo ny zava-drehetra zany ilay tena Andriamanitra tena marina zany zay ilay tena niantona teo amin'ny fijaliana izay ilay tena nandatsaka ny rany zay ilay tena zanak'Andriamanitra marina indrindra zay ilay ny teny hoe aza manota intsony ny anarany YAHOSHUAH no anarany zao toriny Eliaza tsy azo ovaina koa zay anarana zay satria tsy misy anarana hafa nomenany olona mba halanitra zao na famonjena ka rehefa YAHOSHUAH ny anarany tsy azo ovana zavatra hafa ntsony zay ary YAHOSHUAH rery na vita nafaka ny fahotana tsy azonao ovaina zavatra hafa na atao ovaina atao parallela zavatra hafa devolo manao an'izany mbola devolo koa manao an'izay io nareo tsisy afaka ny fahotana io fa zay nanatona ny YAHOSHUAH rehetra tamin'ny alalany Elia ankehitriny afaka ny fahotana daholo ary tena madio be daholo tsisy tsinontsony anjaranao sisa mandray fanapakevitra za miteny aza miaraka amin'ny Jesosy ony miala tao rehefa tehitsipany amin'ny elo mipetraha ao efa miteny ho any amin'ny elo anao fa tsy solution zany ary anao tsy havita minovam-palitao fotsiny eo ary Jesosy tsy misy Jesosy afaka minovam-palitao zany fa 2 taona ngenao namono olona zay aiza tsy anao ny vita madika tampoka fotsiny hoe tsika kosa fa tsy manota tsy afaka manao an'izany nareo satria maninona lay devolo lehibe nareo mihitsy ny eny minakanina amin'ny fahotana io ka ao namono nareo navelany ho afaka amin'ny fahotana tsy afaka ho zany mihitsy nareo zay miaraka amin'ny Jesosy moa Jesosy koa tsy afaka amin'izany samy voa daholo nareo fa endrena andao anatona ny YAHOSHUAH hiaraka amin'ilay Andriamanitra Abrahama zay antsoina amin'ny anarany hoe YAHVAH andao hiaraka aminy andao hiaraka amin'ny YAHOSHUAH ary andao hiaraka amin'ny Eliaza ho hitanareo maso mpanavitra zany Eliaza zany mpamonjy zany ary tsy manaiky ny faratsiana hatramin'ny farany tsy manaiky an'io Andriamanitra tsy izy io zany mihitsy tonga ny andro andravana ny reny ary tena mandravy Eliaza
zay koa ny asany to Elia mandrava ny Andriamanitra tsisy faranyaloha zany ny teniko eo fa any amin'ny fanazavana amin'ny fanontena amin'izay no miresaka zany dia afaka mihitsika zany amin'ny fanontaniana zany tsika rehefa misy fanontaniana ato araka le numéro teo moa zany 032 86 663 98 afaka miditra dosantsika zany zay nefa fanontaniana voalohany zany miarahaba tompoko afakiko araka ny tena misy ny Matthieu 5:21 sy ny 22 dia maneho fa na dia ny fahatezerana amin'ny rahalahy aza dia mitovy amin'ny famonoana olona fahotana ka ny fanontaniana dia ny hoe vitany olombelona ve tsy ho tezitra amin'izay trangan-javatra tsy zakany mahatezitra azy ka hanotany misy ora tompoko valiteny diso ianao satria na YAHOSHUAH raha diso rehefa zavatra manohitra ny YAHOSHUAH sy ny fahamarinana kosany tsy fahadisoana mihitsy ny mibedina tezitra rehefa zavatra manohitra ny fahamarinana io Andriamanitra io fa raha zavatra hafa kosa ny matezitezitra anao raha zavatra manimba zavatra ohatrany hoe teraka famonoana olona kosa ny ataonao ahoana moa anao tsy ho tezitra fa ny dikan'io Matthieu 5 io nge fa lasa opa le izy samy hafa ny opa sy ny fahatezerana amin'ny teny tsy mitovy zany doke vakitsika io Matthieu 5:22 teneninao io Matthieu 5:22 Matthieu 5:22 tsy mbola 22 ty tatsika ty milaza atoato izy zany sao Matthieu 5:22 tatsika ry fa izao kosa milaza aminareo hoe zay rehetra tezitra amin'ny rahalany dia miendrika hoenona ny fitsarana ary nazovina no amin'ny rahalany hoe olom-pony ianao dia miendrika hoenona eny amin'ny sinajona ary nazovina hoe foky alahy dia miendrika ho ao amin'ny elo mirehetra io zany hoe fanehoana le hoe ny atezeran'ny olona ka manao olom-pona na hoe manao foka alahy dia tsy mety daholo ihany zay fa ny arian'ny voalohany kosa miteny hoe ty moa zany hoe fanaratsiny ihany koa raha misy tezitra amin'ny rahalany dia miendrika elona ny fitsarana misy lolokely nanidina teo raha misy raha misy tezitra amin'ny rahalany dia miendrika elona fitsarana ina moa zany tokony hampatezitranao amin'ny rahalany tokoa raha za koa raha mametraka fanontena amin'izay rehetra miteny hoe tezitra amin'ny rahalahy ma misy dikany matoa tezitra YAHOSHUAH roa tezitra YAHOSHUAH impiry tezitra tamin'ny mpianatra impiry ny teny tampianatra lasa mandeha rehefa tsy araka amiko impiry ny bedin'ny fariseo impiry ny fariseo moa dia tratra ny teny mihitsy hoe fasana amin'ny lalitra fotsy bibilava taranakiny mena rano olona tezitra ngizy satria rehefa mpanao ratsy azo ataony mitezitra aminazy fa raha ohatra ny hoe olona tsy maninona anao ny rahalanao nefa ny tezeranao kosany tsy mety zay ireo tezitra amin'ny rahalany dia mendrika hoe lolo satria anao tsisy antony tokony hitezeranao aminazy aonao manao ny tezeranao izy fa raha motifa hoe any amin'ny fanoherana an'Andriamanitra fanoherana ny tenin'ny dada YAHVAH sy YAHOSHUAH io no mahatonga ny fatezerana mety be mihitsy tahaka ny YAHOSHUAH zao nozolon'ilay aviavy satria tsy nisy voany teo aminy tany dia nozolony tezitra ngeziny dika za matony noziny satria maninona raha tokony tonga eo YAHOSHUAH mahita anazy tsy mamokatra tsy mety amin'ny YAHOSHUAH zany atria natao mamokatra ny voankazo rehefa tsy nanomy mokatra nozony maty le voankazo tsy afaka tena hoe ianao zany mendrika ho elona satria nanozona le aviavy tsy azonao atao zany satria tsara ny tokony hita teo fa ratsy ny navoakany mety ny fatezerana dia zay ny dikany hoe raha misy mitezitra amin'ny rahalany dia mendrika ho elona raha tsy misy antony tokony hitezeranao aminazy meloko anao fa raha ohatra ka misy antony tsara hitezeranao aminazy azo atao zany zay natonga ny apôstôly teny hoe tezera fa aza manota tandremo za maka ny fahotana le fatezeranao fa azo atao tsara no mitezitra fa mipetraka tsara hoe nanao tsy mety ty olona tya dia azo atao no mitezitra fa tsy hoe tezitezitra fa tany amin'ny olona any ianao zaka ma zay fanazavana zay raha misy tsy mazava dia mbola afaka mametraka fanonteniana nareo fa fanontaniana faharoa miarahaba any ambassadeur-ny YAHOSHUAH inona kay tompoko ny mahatonga an'ilay mpanaradian'i Jesosy nanaisitra ny boky Makabeo tao anatin'ny Baiboly satria ao ma tsy misy manazava tsara le Antiochus Epiphanina
mifanojo amin'ny fankalazain'ny mpanaradian'i Jesosy ny naterahany. Dia ao amin'ny baiboly koa milaza fa rainy sampy rehetra io, dikan'izay Jesosy fe zany no sefon'ny alà sy Jehova. Tsy Jesosy ny sefon'ny alà sy Jehova. Sady efa meko valiny ianao fa Jesosy dia iraka na devoly hanapotika fotsiny ny fivavahana amin'ny alalan'ny Andriamanitra Abrahama. Tena fotsiny zao ny tsy araka ny Andriamanitra io. Planina na devoly zany satria ito Jesosy io dia tena kinga be amin'ny fanodinana sain'ny olona amin'ny fivavahana Andriamanitra tsy izy. Tena spécialité io. Mamitaka izy amin'ny fahagagana zay am-pelantanany, spécialité io. Dia io hitanareo famitahana be ataony io, mody anaovana fahagagana kely ao dia mody sotominy ny anarana fotsiny eny no vai dia tandrena anaraka anazy daholo ny olona. Fa jereo amin'izay zay nitenen'ilay ten'Andriamanitra marina tsy esy nataony na ny ray fa ny contran'io mihitsy ny aza ny nataony. Itanareo tsara ilay teo. Ora veketsika amin'izay ilay teny hoe maninona izy misy teo. Inona ke tompony natonga ny mpanaradian'i Jesosy nanaisitra ny boky Makabeo. Ny boky Makabeo ndray ao anatin'ny baiboly katolika ka manaradian'i Jesosy koa nefa andreo ne. Satria Jesosy ihany Jesoa. Fa ny protestanta nanaisitra an'ilay boky Makabeo satria izy tsy mety amin'ny zareo zany izy fa boky takan'ny boky rehetra io. Ao ny tantaran'ny Antiochus 4 Epifane izay midika fa ny 25 décembre dia andro naterahany Antiochus 4 Epifane zay ankalazain'iro Angaha io foana isaky ny 25 du mois tamin'izany fotoana zany mifanindry tsara amin'ny décembre izy. Dia misy ny aladin'ny Epifanie rehefa avy eo. Efa tapitra ny tombo avao dia misy ny aladin'ny Epifanie. Ianaran'ilay rangaha Antiochus 4 Epifane. Nanao amin'izany zatra mahavariana izy. Hitondrentsika amin'ny fantena fahatelo miarabanao. Rehefa mino fotsiny fa Jesosy ilay zanak'Andriamanitra dia ampy izay. Satria na iza anarana iantsonina azy dia mety foana fa ny finoana hoe zanak'Andriamanitra dia izay ny zava-dehibe. Apetraka aminao ilay fantena hoe atao hoe devoly ary ny anarany, atao hoe satana ny anarany dia hitantsika ny toyny eo. Mety aminao izay. Atao hoe ragidro ary ny anarany fa ragidro ny atao hoe zanak'Andriamanitra. Mety aminao izay. Atao hoe saka ny anarany. Hoe ty saky ty natao hoe zanak'Andriamanitra. Mety aminao izay. Homenanao valiteny. Zany natao hoe teny demony daholo zany. Ajanona amin'izay fa tsy mety intsony. Tsy azo atao mihitsy zany hoe rehefa mino fa Jesosy zanak'Andriamanitra ka tiro ny zanak'Andriamanitra. Tsy no dia faditsy ianao. Tsy izy Jesosy zanak'Andriamanitra zany. Misy loka iny. Ny zanak'Andriamanitra dia YAHOSHUAH. Satria Jesosy niaraka tamina Jesoa tsy afaka amin'ny fahotana na ray aza. Ka rehefa tsy afaka amin'ny fahotana dia tsy izy. Efa miteny Elia hoe tsy izy io. Fa rehefa zirozirona zany hoe tsy miditra lalina fotsy hoe tatazony vokany rehefa avy eo. Fa misy vokany amin'izay io tsy misy zahatra mandeha ho azy tsony eto amin'ity planeta Terre nareo ity. Efa teneniko izy. Fa matoa zao fampianarana zao mandeha amin'izay tsy manaiky tsony. Misy antony io. Tonga ny tompon'ilay teny ary tsy manaiky tsony ny tompon'ny teny zay ny dikan'izao sary zao e. Iza ilay tompon'ilay teny? Ilay Andriamanitra Abrahama ny tompon'ilay teny. YAHVAH no anarany. Arany zanany dia YAHOSHUAH. Tsy ekeny intsony ny fanazimbazimbaina ny anarany sy ny voninahiny. Raha izy ny tokony hankofana sy andoliana ka Jesosy no dia andolianao fa tsy YAHOSHUAH sy dada YAHVAH. Dia miomany ianao fa hamely anao amin'izay ny fahamarina sy ny fahamasina sy ny voninahiny. Meko anao tsara ny vany. Hamely anareo, hamely anao ny fahamasina sy ny voninahiny satria efa nampitandremana ianao fa ny avinavina ary tsy ny raharaha ianao nampitondra fivavahana na 4 miliara isanareo. Tsy mikonty eo anatrehan'io Andriamanitra Abrahama io ny mahamiliara anareo. Fa rehefa teritra tamin'ny zanak'Israely izy dia naripany dia nataony sesy tantany amin'ny tany rehetrarehetra. Avy ihany izy miteny hoe ao averiko ihany nareo saingy ratsy ny fiafarana. Verina tao amin'ny tany ihany Israely mbola tomonony amin'ny teniny. Dikazay aza sangina eo anaran'io. Tsy anareo akory ny andeha madibadika anaran'io Andriamanitra io mba mialana izany toetrany izany. Tsy mety izany e. Zay hoe raha efa mino ianao fa Jesosy ilay zanak'Andriamanitra ka tsisy an'izany. Efa miteny Elia aza mino an'izany fa tsy io zanak'Andriamanitra. Tsisy Jesosy zanak'Andriamanitra zany fa mpampanota io. Mpanipy olona any amin'ny elo zany Jesosy zany raha tsy anareo. Iraka ny devoly izy anipy anareo any amin'ny elo hamitaka anareo. Ny raha niainao n'ilay tenin'Andriamanitra ny zavaiko teo nareo dia mahafantatra tsara fa tena tsy izy kosa io.
izay milaza fa tsy mpanota ny tena marina mandrakandro dia mbola misy toyny ny tianao ve zany samy manova ilay anaran'i Jesosy hoe Yahoshua daholo fotsiny dia vita? Non. Ny tiako voalohany dia zao, mialamy Jesosy fa mpiara-miasa amin'ny devoly. Tsy atao hovaina Jesosy, hovaina Yahoshua fotsiny ilay anarana. Non. Fitaka na démonie zany teninao zany. Fa ny ataonareo dia zao rehefa resy lahatra nareo. Fantaro fa nanipy anareo any amin'ny elo iny Jesosy iny, iny Jésus Jesus iny. Mpanipy anareo any amin'ny elo iny. Miala amin'iny voalohany indrindra. Ary rehefa miala amin'iny, tapa-kevitra miala amin'iny, manatona ny Yahoshua amin'izay nareo. Ary rehefa manatona ny Yahoshua misy dingana rana fa tsy alefalefa fahatany koa io. Mila manatona ny Elia nareo ary manao batisa vao mety io. Zay ny lalàna mantsy hoe ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Rehefa avy nampianarina nareo dia atao batisa. Ka Elia no nampianatra nareo. Elia mazava ho azy izy manao batisa nareo. Lalàna inge zany e. Nao ke vakitsika izay lalàna zay. Matteo 28. Tsy maintsy arahanao ny lalàna fa tsy haiko ny ovaovaina fahatany fotsiny hoe nitianao ve zany dia manova an'io. Manaraka lalàna mba ho tonga lasa tsy manota intsony. Satria tsy afaka mandray ny fanahy masina le mahatonga anao tsy hanota intsony ianao raha tsy manaraka ny lalàna an'io Andriamanitra io. Miaraka amin'ny Yahoshua sy dadamala YAHVAH anao. Manatona aty amin'ny fanjakana masina misy an'i Elia ianao. Dia rehefa resy lahatra ianao manao an'izany dingana zany dia tsy maintsy mandeha amin'ilay batisa amin'izay ianao. Zay vao avitra. Rehefa tsy mandeha amin'izay tsisy ninina azonao raisina intsony. Matteo 28:19. Koa mandehana ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Dia io zao nandeha dia manao mpianatra anareo. Rehefa mampianatra anareo dia henonareo ilay izy dia manapa-kevitra amin'izay nareo. Dia hoe ahoana? Dia manao batisa azy ao amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Ary ampianaro izy hitandrina zetra nandidiko anareo. Zay ny voalazany lalàna 19 sy 20. Ka rehefa resy lahatra zany ianao rehefa hoe mitady ny famonjena dia tsy maintsy mandeha amin'izay lalàna izay. Rehefa tianao no afaka amin'ny fahotana ka tsy hanota intsony dia tsy maintsy mandeha amin'izay lalàna izay ianao. Fa lalàna zany tsy azo anampiana, tsy azo nisorona. Mazava angamin'izay ho anteninao lay lay numéro 3 teo. Numéro 4. Ianao milaza fa tsy azo ovaina ny teny nefa ianao ary manova fa Kristy no misohatra ao dia ovainao hoe ovainao. Dia aza mitsara mba tsy ho tsaraina. Iza tena mitsara ary tena mpitsara mihitsy ny ara-ty hitanareo ty. Mpitsara anareo olombelona ary mpitsara ny fanahinareo. Lehibe ny mpitsara ao amin'ny lanitra ny lanitra. Mety aminao zany tsara, tsy mety aminao zay ny marina. Ny aza mba azonay ianao ny fitsarana. Ianao efa miteny. Dia hoe iza ny azonao ianaoko. Ny fanahinao zao raha mahita an'izany Elia zany maniry be mihitsy mba hoeto any aminao zay Elia. Sainginy amin'ny avinavina anao. Zao avetsika ny teny. Ianao milaza fa tsy azo ovaina ny teny nefa ianao manova Kristy. Tsy tiako miteny an'ilay Kristy tsy hoe koa hoe ratsy ilay teny. Fa efa naratsianareo ilay izy. Ny dikan'ilay Kristy lasa niraikitra tamin'ny anarana hoe Jesosy nefa ratsy lasa Jesosy Kristy. Dia simba daholo ilay anarana no nanaovanareo anazy. Dia aleony Elia ny safidy ilay tena teny gasy hoe Yahoshua ilay voahositra. Tsy azonareo lotoina moa iny satria tena ny Yahoshua sy ny malagasy. Ity ny teny tena famonjena ao amin'ny malagasy. Yahoshua ilay voahositra. Yahoshua non propre tsy azo ovana. Fa ilay voahositra kosa natokany Elia ho anazy. Yahoshua ilay voahositra. Izy ilay voahositra Andriamanitra ho tonga amin'izao tontolo izao hamonjy azy. Ka tsy tiako ny miantso an'ilay Kristy satria efa naratsianareo loatra taniaraka tamin'ilay Jesosy izy ka tsy mety aminay. Fa aleonay miantso an'ilay malagasy pura mihitsy ny hoe Yahoshua ilay voahositra. Na hoe Yahoshua le élu raha ny amin'ny français. Na hoe Yahoshua le chosen raha ho any anglais. Fa le Kristy mantsy efa lasa grika moa le Jesosy grika. Jesosy Kristy anarana grika be daholo zany dia tsy tenay miaraka amin'izy intsony. Elia no mifidy hoe ity antsoina fa aza miaraka amin'iny anareo efa noton'ny olona loatra iny. Simba loatra ilay anarana any. Dia ataovy amin'izay hoe Yahoshua ilay voahositra. Ka ilay Kristy koa tsy anarana nom propre fa diso ianao. Fa ny anarana nom propre dia Yahoshua ary ny dikan'ny Kristy dia izay ny teneko teo izay hoe amin'ny teny gasy izy hoe voahositra. Amin'ny teny anglisy chosen.
ary amin'ny teny frantsaizy hoe élu ka hoe lay Yahoshua zay vohotry moko ny tena dikan'io dia zay natonga ny olona nanao hoe Yahoshua élu raha amin'ny français Yahoshua choose na raha amin'ny anglais araka zay tiany olona miatrana azy zany fa adjectif le Krista fa tsy anarana nom propre ka janao mieritreritra fa tsy anarana nom propre koa zany Krista zany io zany tsy nanova mihitsy ny Elia fa nametaka ny tena izy hoe Yahoshua lay vohositra zay ny tena anarana zay ary io nge teny hébreu fa tsy teny grika zany mbola diso koa eno zany Krista zany nge teny grika zany fa tsy teny hébreu fa raha ohatra ka teny ianao ny teny hébreu dia Masia eny eo Yahoshua Masia fa saingy tsika malagasy dia zay atao amin'ny teny gasy izy hoe lay vohositra zay reka mba hidina kely le trano fa tena rivotra be fofa dia lasa mampididrivotra be le izy ingatsika be zany fantahina fahadimy mazava tsara amin'izay ady hoe aza mitsara mba tsy ho tsaraina ay Korintiana voalohany toko fahenina andiny voalohany lovaka itsika zay ten'Andriamanitra zay mbola diso mihitsy ny ianao ka za koa ny asako mpitsara tsy mpitsara ho anosy akory mpitsaranao rehefa maty anao dia mpitsaranao zay hitanao zao mpitsara ny fanahinao zao hitanao zao teny lehibe ny mpitsara ny fanahinao zay hitanareo zao raha mba nafantatra an'izao nareo dia tena lalàna tokony nataonareo fa saingy sady tsy nampahafantarinareo moa sady tsy hainareo koa le izy dia fa ny aza mamaty fotsiny fanena aminay ianao Korintiana voalohany toko fahenina andininy voalohany ka hatramin'ny faharoa Korintiana voalohany toko fahenina andininy voalohany ka hatramin'ny faharoa misy aminareo vara manana ady amin'ny namany sa andeha ho tsarain'ny olona tsy marina fa tsy eo anatrehan'ny olona masina sa tsy hifantatrareo ve fa ny olona masina dia hitsara n'izao tontolo zao mazava be iteny ny olona masina zany hoe ny olona tsy mpanota intsony dia mana fahefany hitsara n'izao tontolo zao ka diso le tenio aza mitsara mba tsy ho tsaraina ianareo mpanota ny tsy mahazo mitsara zay midikany teny Yahoshua iny hoe aza mitsara mba tsy ho tsaraina ny mpanota dia ho tsaraina mihitsy izy ka aza mitsaratsara ianao tsy nenao aza ratsy fa Yahoshua tena afaka mitsara satria Yahoshua Elia Yahoshua tsy mpanao ratsy Elia tsy mpanao ratsy mahazo mitsara mihitsy ny Elia alazaiko anao fa lehibe ny mpitsara izy aza mamato hay raha ny teny reny matany am-pasana tany hoe tena marina ny teny io rangaha io tonga saina ianao ie tsy afaka miteny sa tsy fantatrareo fa ny olona masina dia hitsara n'izao tontolo zao ka raha hitsara n'izao tontolo zao azy nareo moa tsy mendrika hitsara izay zavatra madinika indrindra va ianareo andininy fahatelo tsy fantatrareo ve fa hitsara anjely azy sika mainka fa izay zavatra momba zao fiain'izao ny andininy fahatelo ny anjely aza mbola tsaraina ary fantary fa lehibe ny anjely ty hitanao ty mbola lehibe lavitra zany Elia zany ny anjely ny anjely aza manaraka amin'ny baiko ny Elia ataoko tsy teno mihitsy ny le teniko zany hoe tsy te ianao zany tsony aza mieny fa nga koa za miraharaha tsisa namatam-bazana anao mihitsy ny zay teo ho any amin'ny lanitrinanitra miainao ny Elia rehefa tsy eny anao tsisy problème mihitsy ny aza mamaty fotsiny zay tona hoe fa raha mba fantatrao zay nanjohan'ny maty rehetrarehetra tany zany no mahatonga ny mele hoe matony le olona dia nahitany raha Jesosy ny hoe mitandrema didy folo aloha vo ny ampafolo kare rediredina tena rediredina mpanota marina le izy zany na teo rediredina dala teo tena mora fitahana be mihitsy ny tena marina reo olombelona eo zany tena Andriamanitra dia miteny mihitsy ny hoe ny olona masina dia tsara n'izao tontolo zao hatrany amin'ny enjely aza ary afaka mitsara ny zandratrana faran'izay madinika fa ny mpanotany tsy mahazo mitsara satria aza mba mitsara mba tsy ho tsaraina olona mpanota nge ndresany eo satamrena ka tsy hainao mpanota izy rehetrarehetra zay
numéro 5 ndray novaketsika zany zay le numéro 4 zay rehefa tsy afapo mivaly teny mahazo mandefa message fa tsika nety foana na hatramin'ny firy zany afaka matorietery ohatra ka tiatorietery fa tsy vitsy zany ozy ho any mba mateny ho any sasany zany izy ny anay dia izao ihany John 3:16 fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra n'izao tontolo izao nomeny zanan'ilay tokana mba tsy hovezy rehetra mino azy fiainana mandrakizay ary tadidio fa tsy misy makany amin'Andriamanitra ray ratsy amin'ny alalan'i Jesosy ratsy any amin'ny alalan'ilay mpampanota zany dia tsy makany amin'ny lantilanty ianao dia hoekonao mihitsy ny valy teny fa raha Jesosy mihitsy mitsipiny amin'ny ely voalohany ary tonga ny andro hitsarana anazy ely aty tonga ty efa fitsarana azy sady izy ao mandeha zao fantany anie izy hoe fantany Jesosy izy ao zatra mandeha izy hoe efa fantany fa efa mandeha ny fanravana sy ny fanapitenany zareo mandeha fa tsy hoe ho avy efa mandeha matoa ely aty tena mahitsitsy be am'izay miteny hoe mivoatao zay teo voavonjy tena miala teo fa miteny ihany izy eny hoe aza miala rehefa teo fay dia mipetraho ihany teny izy sady tena makasika an'Andriamanitra mihitsy izy zao zatra zao nareo moa zany makasika anazy fa mba miteny hoe tsy mety aneo fa mba mipetraha tsara ihany tadidio fa tsy misy makany amin'Andriamanitra ray tsy mialan'i Jesosy le olona mampanota zany no mitondra makany amin'Andriamanitra ray nefa hoe aoko tanteraka ianareo le Jesosy nefa tsy mahatanteraka olona mazava azy fizy mihitsy tsy tanteraka ny dikan'izany ary ny mpanota ny avy any amin'ny devoly izy mampanota olona matoa izy mampanota olona izy mihitsy nge zany mpanota ny dikan'izany izy mihitsy tsy afaka ary avy any amin'ny devoly zay mpanota rehetra sy mampanota olona satria matoa ataony manota ny olona izy mihitsy tsy afaka amin'ny fahotana ny dikan'izany ary ny devoly ny mpanota ny dikan'izay dia raha miasa amin'ny devoly anie hoe Jesosy no avy any amin'ny devoly io namany zareo mihitsy ny arany raha namonanao ahoana moa lazainao fa izy no tsy misy afaka makany amin'ray fa tsy mialan'i Jesosy teny foana ny ianao tovy amin'ny manompa an'io Andriamanitra Abrahama io ianao amin'izany sary zany milaza zany ianao fa lay mampanota olona no mitondra olona makany amin'Andriamanitra ny dikan'izany ve zany ange ny dikany teninao io lay mpampanota olona no mampidirany amin'ny lanitry ny lanitra io no mampiditra olany amin'ny lanitry ny lanitra ianao nge tsy miady amin'ano zao tenina zao fa miady amin'io Andriamanitra io ianao zao teny zao ohatrany hoe manambany fahalehibiazan'io Andriamanitra ray io ianao zany manery anazy tsy maintsy hiaraka amin'ny tony mampanota olona toy nefa izy milaza hoe za tsy mihaino ny mpanota ary ny mpanota dia sady tsy mahita anazy ny tsy mahalala anazy io Jesosy io sady tsy mahita an'Andriamanitra io ny tsy mahalala anazy sady tsy hitany sady tsy fantany ahoana moa izy nitondranao any amin'io Andriamanitra io dikan'izay io mio Andriamanitra ray Andriamanitra Abrahama io izy mihitsy ny mpanota sady lehibe ny mpanota ahoana ny afahany makany amin'Andriamanitra ray aminao ka izy no lasa mitondra olona makany amin'io Andriamanitra ray io ary nge tena teniteny foana taonao zany aza nytaonao zany tena fakasiahana zany avakeo le Jaona 5:48 teo aoko tanteraka ianareo tahaka ny fatanterahana ianareo zay any amin'ny lanitry ny lanitra ko Jesosy mihitsy sy Jesosy ary tia ny mpampanota olona izy tsy tanteraka izy tsy mahatanteraka izy mpanota zay miaraka aminy mpanota ahoana izy lazainao fa izy no mitondra makany amin'ny ray zava-toa zany zany miantsy ady amin'io Andriamanitra Abrahama ianao am'izany hevitra ataonao zany fa tsy maninona ty aminaty zanga maninona am'izany ka ozy anao ny anay dia izao John 3:16 toy izao ny tiavan'Andriamanitra n'izao tontolo izao nomeny zanany latokana mba zay rehetra mino azy mba tsy sovery fanana fiainana mandrakizay raha nomeny izy dia lasa tsy mpanoty ianao ny tena marina fa tsy atao privava ohatran'izay izy koa tsy me privavany toy izao ny tiavan'Andriamanitra n'izao tontolo izao nomeny zany latokana mba tsy hovery zay rehetra mino azy fanana fiainana mandrakizay condition tsy mpanota intsony ianao apetrao zay condition zay tsy mpanota intsony ianao zay ianao vao tsy very fa raha mbola mpanota ianao tsy maintsy very ianao ary makany amin'ny elo tadio zay teniko izay ohatrany hoe Times Square zany fond d'écran fara zany tsara kosa zanao anganao tany amin'ny Times Square tany zay katsika be any numéro 6 indray tsika izao miarahaba tompoko tena mahaliana le fampianaranao
atao hoe mahery be le fitenao kanefa rehefa tena dinina sy arana dia marina le voalazanao ary tsara ny fahafahana ny fahotana ary mba tena tiako siriko saingy ohatra tsy mampino anahy dia hoe ahoana ny haposible hoe mbola olombelona eto an-tany kanefa dia avita tsy hanotana dia kely azy dia automatika ve le fahafahana ny fahotana sa mbola izahana sotra toko sady automatika no misy fitiavana reo no miaraka ohatrana hoe mahafinaritra be le teny fa sady oatra manirana ihany nefa mahery be ny teninao tsy izaho mihitsy manao teny mahery fa ny teny mihitsy ny efa mahery ka le teny mahery mihitsy ny lasa mampahery automatika ny ely ihany teny aminareo zay aloha ny vaniny voalohany ny faharoa hoe afaka automatika ve rehefa manatona ny YAHOSHUAH anao resy lahatra tamin'izao fampianarana izao ary miroso makany amin'ny batisa dia misotra anarana aloha ny amin'izao miteny izao dia mandeha automatika ny fanafananao amin'ny fahotana fa kosa tiavo ilay mpamonjy ianao ny condition hidiranao lantilanitra masy dia mity anazy ary rehefa mity anazy ianao dia milatsaka aminao azy ny fanahy masina ilay taridalana anao amin'ny marina fa io fanahy masina io ny tena hiara-dalana aminao hatramin'ny farany fa tsy ely ahy ary io fanahy masina ny YAHOSHUAH io izay ny raha ny YAHOSHUAH tahaka io no miaraka amin'ny olona izay mino ny YAHOSHUAH ary rehefa tafaraka amin'ny olona izy ka natao batisa le olona dia mampianatra amin'izay izy mananatra amin'izay izy mandehany aminao izy ary tena miara-miaina aminao izy zay le hoe izy no miteny ao anatinareo sady miresaka aminareo mananatra anareo ary mitoetra ao anatinareo mihitsy izy zay le fanahy masina iny le manara-dianareo dia io fanahy masina io noho ny amin'ny finonoany YAHOSHUAH amin'ny alan'izao fampianarana izao io fanahy masina io no mahatonga anao tsy manao teny intsony ary zany ny misy ato amin'ity fanjakana masina ity toy izany hoe mandeha automatika ve automatika ny fidiran'ny fanahy masina aminao zay tarika anao fa ianao amin'izay no safidy eo mety ho taritin'ny fanahy masina ianao dia tsy manao teny intsony ianao tsy mety ho taritin'ny fanahy masina ianao dia mivoaka ianao lasa mivadika an'ity YAHOSHUAH zay fotsiny ny valiny meko anao koa mahitsy be ny teny tsisy milona intsony zao safidinao amin'izay io zany hotoizanao ny fiarahanao amin'ny YAHOSHUAH fa nafinaritra anao tonga any amin'ny lantilanty ianao lasa tsy manao teny intsony noho ny amin'ny adalanao sy ny tsy fantatry izay manjoanao any ialanao YAHOSHUAH ohatra ny fitiavana vola sy ny fitiavana vady ny fitiavana rena dia zay hoe misaraka ianao sy YAHOSHUAH dia mankany amin'ny elanao farany zay fotsiny dia vita tsy lavitra mihitsy ny ela resaka efa akaiky be zao ny valiteny ary ampitiavana be tadio fa ampitiavana ny tenako anao zao fa tsy amikatezerana non tena ampitiavana be fa ny herin'ny teny no mampaheriny ely azy miteny ty teny ity tsy azo sangina ty tsy azo anaovana hoe ahoana fanaotsika ohatran'ny moperitsika na pastera tsisy an'izany tsy mety an'izany ty teny ity velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra ka maranitra tahaka ny sabatra roa lely manindrona hatrany amin'ny fampisarana ny aina sy ny fanahy ary ny tonona sy ny tsoka tsy mety malemilemy io teny YAHOSHUAH io dia izay na tonga ny YAHOSHUAH miteny hoe teny malefaka sady tsara lahatra no amin'ny tanan'ny fony tsy arasaina le olona tsy arasaina ny mahazo an'ilay teny hoe Mpivavaka YAHVAH rehetra malala ao amin'ny tompo reny le hoe teny malefaka sady tsara lahatra ny amin'ny tanany reny na navakeo ny Romanina 16:18 ao amin'ny Romanina 16:18 miteny an'izany ka tsy mideko ny hoe hitabataba aminao tsy izay izy fa ny herin'ny teny no mandefa ny teny ary tsy azo atao kilalao le teny zany zay zany mikasikina amin'iny ka afaka ianao rehefa miaraka amin'ny YAHOSHUAH ary rehefa tianao be YAHOSHUAH ary vonona be no iara-mandeha aminy automatika ny fialana zany fantena fahafito salama tompoko azafady tompoko mba manontany fa tsy mahafantatra afaka manontany mihitsy nizanizaka tena lasa saina mihitsy mahainao an'izao lazainao izao ny nampianarina anay mantsy tompoko dia hoe efa nandatsaka ny rany ilay zanak'Andriamanitra dia voavonjy izao tontolo izao ary rehefa maty ony dia makany amin'ny afo fandiovana dia avy eo makany an-danitra marina ve zany tompoko ary misy an'izany afo fandiovana zany ve saotra tompoko tany dia meko anao nyvalina zany rediredina dala daholo zany teny izy olona dala mihitsy no miteny an'izany mety ampiasaina devoly fantana fitaka daholo zany tsy existe ao anatin'ny soratra masina mbaran'ny YAHOSHUAH zany resaka zany
ny nambarany Yahoshua dia zao aza Manota intsony itika zany fa tsisy miteny mandalova ary amin'ny afo fandiovana tsisy an'izany ary ny teny ny eninareo teo dia hoe aza Manota intsony fa andrao anjoanao ny ratsy nohony teo ary mbola nomenanao ny teny hoe raha mini Manota isika dia fiandrasana matahotra sy fatezerana mirehetra zay andaniny fahavalo afo mirehetra avy any amin'ny dada YAHVAH ny emelanao ho any amin'ny afo be ianao dikan'izany ka mieritreretra daholo tsika ny teny izy andao averiko amin'izay ilay teny fa tsy maintsy nandingana kely moa satria zao tsy maintsy variana daholo ny tsere avy tena tsy mahafantatra ao izy ary lasa saina mihitsy mahainao zao lazainao zao zay mantsy tonga dia nampianarina zao rehefa nandatsaka ny rano ilay zanak'Andriamanitra dia voavony zao tontolo zao voavony zao tontolo zao zay mino azy ary ilay inona dia Yahoshua fa tsy Jesoa tena manindry mafy mihitsy ny Elia ny inona dia Yahoshua fa tsy Jesoa nay Jesosy satria Jesosy nay Jesoa tsy nanafaka olona tamin'ny fahotana fampisoloko ahy mpanimba olona mpamono olona nakany amin'ny hela amiliara zay matiny iny zay tsy ekeny lanity lanitra ntsony zany zay no mahatonga ny iraka tonga tsy azo ekena intsony ny famonoana olona fa zay teo vonono zareo any asitraponao kosa moa zay ako fa zay maniry ny teo vonjena manatona ny Yahoshua amin'ny alalany Elia zao hitanareo zao dia voavony zao tontolo zao ary rehefa matony dia makany amin'ny afo fandiovana fa nomeko tsy meksista zany fa ny mpanao ratsy rehetrarehetra dia tany dia makany amin'ny farimy rehetra afo sy ny solofara Apocalypse 21:8 Apocalypse 21:8 fa ny sasiny tsy mino tonga avaka itsika le zay teny zay ity ny lalana andehanan'ny mpanota ity Apocalypse fa tsy misy an'izany afo fandiovana zany zatra tena osany hoe tena mafy loatra nge zany tena zao hoe rediredina adala tena adala kosa le olona ny tenin'Andriamanitra ve miteny hoe aza Manota intsony ahoana ianao mbola metraka afo fandiovana ry firon'ny sainao zany fa tsy meksisty zany ny sasa mantsy mahita le teny hoe ampandalovina amin'ny afo ny asanao resaka asa no ampandalovina any fa tsy ny olona korony zany hoe zahana toetra zany ny asanao na mahatra na tsy mahatra zay asa nataon'ny olona akaiky amin'ny Yahoshua sedraina zay nataonao hoe tena vonina ny ady ve ianao sa tsy vonina ny ady fa tsy hoe mandalo afo fandiovana ianao tena tsy izy mihitsy zany me any aloha satria dia tena misy olona mirediredy fatany amin'ny tsy izy mihitsy Apocalypse 21:8 fa ny sasiny tsy mino ny vetaveta sy ny mpamon'olona ny mpijangajanga sy ny mpanao ody ratsy ny mpanompo sampy ary ny mpandainga rehetra dia anany anjarany any amin'ny farimy rehetra afo sy ny solofara zay ny voalazany tenin'Andriamanitra fa tsy misy afo fandiovana ary nitsindriny mihitsy ny fahafatesana faharoa mihitsy ny ary io mbola io zany miandry ny famahanao io maty voalohany dia le vatanao iny andeha fasan'olona ferapara ianao dia nasana faty le vatanao iny fa ny fahafatesana faharoa kosany ilay fanahanao no mitsipy makany amin'ny farimy rehetra afo zay ny voalaza ao fa tsy misy idirany hoe afo fandiovana zany tsy misy an'izany eo ary lazay ny sotra masina koa nefa dia ty Korintiana voalohany toko fahenina andin'ny fasivy fa ny olona tsy masina olona tsy marina tsy mahazo miditra ny amin'ny lanitra ny lanitra ka mieritreretra daholo tsika rehetrarehetra aza mety fitana ntsony Korintiana voalohany toko fahenina andin'ny fasivy moa tsy fantatrareo fa ny olona tsy marina tsy mba handova ny fanjakan'Andriamanitra aza mety ho fitana ianareo fa ny mpijangajanga sy ny mpanompo sampy ny mpakavadin'olona ny sodomita ny mpangalatra ny mpierina ny mpimamo sy ny mpanao ratsy mpanaratsy ary ny mpanao ankeriny dia tsy mba handova ny fanjakan'Andriamanitra zany mazava io tenin'Andriamanitra io fa tsy afaka mandova ny fanjakan'Andriamanitra mihitsy ny mpanao ratsy ninonina mpanao ratsy ny mpanota ny dikan'izay tsy mahazo makany amin'ny lanitra ny lanitra zany ianao io zany tsy meksista mihitsy ny afo fandiovana tsy meksista zay zany ny valiteny menantsika rehetrarehetra fitaka be vavy zany larana fahavalo misy miverin-dalana ve ao aminareo sa tsisy na dia raha misy dia inona ny antony
misy miverin-dalana tamin'ny andron'ny Yahoshua. Ngamo tsy miverin-dalana daholo ny jiosy tafaraka tamin'ny Yahoshua. 3 arivo nge niaraka taminy 20 sisany tavely miverin-dalana sa tsy niverina zany niverina ary tena amin'ny milia mihitsy no niverin-dalana. Tamin'ny andron'ny apôstôly nisy niverin-dalana ve? Nisy niverin-dalana. Anisan'izany Hyméneo, Alexandro ary Fileto. Verin-dalana ireo nanohitra ny teny Yahoshua, nanohitra ny Yahoshua daholo. Misy miverin-dalana ve ao aminareo amin'ny Yahoshua ao miarady amin'ny Elia. Misy miverin-dalana rehefa nanohitra ny Yahoshua tsy tia le hoe afaka amin'ny fahotana fa te hilomano amin'izao fotoana izao indray izy hiverina amin'ny adalana. Toy Andriamanitra hoe ny kisoa vavy efa misasa no verina misy potaka indray ary ny alika no miverina tamina lohany. Nohariny Yahoshua ny alika sy ny kisoa reny izy nanao an'izay ary marina lisiko ianao kosa hoe efa afaka tamin'ny fahotana hiverina iosina fahotana. Tovy amin'ny alika ianao, tovy amin'ny kisoa ianao. Tsy zany nanohatra anareo amin'izany fa ny soatra masina no teny izany. Andala avakeo ny baibolinareo ao ane zany. Satria zatra efa nalohanao kosa ve mbola hohaninao. Inona zany mahasamihafa n'izany amin'ny alika tokoa. Kisoa efa avy ny sasana miverina misy potaka indray. Inona tokoa mahasamihafa anao amin'ny kisoa. Feny aza metitra amin'izany fa misy zany ka safidin'le olona ny te handeha amin'izay dia nazy zay. Fa rehefa tsy safidinao ny handeha amin'izany fa hitanao misy ny hatsarany Yahoshua. Amanariva nge ny olona mipetraka ato mipetraka tsara atao amin'ny Yahoshua. Fa rehefa tsy tian'ny olona mankany amin'ny Yahoshua no miadalany teraka hiverina many amin'ny devoly izy sitrapo zany. Tianao contrat amin'ny devoly indray sitrapo zany dia lasa ny devoly izy. Mazava ngaman'izay. Larina fahasivindray ny arahaba. Na diso na marina le anarana dia tsy misy olombelona afaka hiteny hoe izao ny izy fa aleo hiandry ny fiverenany. Fa maso rehetra hita azy dia rehefa miseho izy dia milaza ny anarany. Tany dia mebe mihitsy ny amaheno an'izany resaka zany. Izy milaza aminao fa rehefa tonga izy amin'izany fotoana izany dia isy fotoana hibebahana. Misy fitenenana angaha rehefa ho tonga izy ka hiverina dia afaka mibebaka intsony ianao. Fandringanana no entin' izany zanak'Andriamanitra zany rehefa tonga izy. Zay aloha dia meko anao zay. Tsy misy fafana mibebaka. Fa matoa tonga zany Elia zany dia tonga helolalana zany Yahoshua zany. Fa zany ny atao Elia ary zay ny asan'ny Elia zay. Mamerina ny fon'ny olona amin'ny dada YAHVAH mialohany atongavan'ilay fanapotehana farany. Tsy izy ilay napotika farany fa Yahoshua. Ka raha ho avy Yahoshua zay ambesanareo io zay tsy fantatrareo ny anarany dia ho avy anapotika anareo izy fa tsisy fibebahana ho ataonareo zany intsony io. Koa aloha rehefa tonga izy dia ho hitany anarany sady tsy hiteny aminao. Ianao no izy mbo hitenenany. Zao raha miteny aminao Elia tsy miraharaha ianao. Tsika amin'izay le teny. Na diso na marina ilay larana dia tsy misy olombelona afaka hiteny hoe izao ny izy. Mbola diso zanjo dia mbola teny demony indray zanjo. Hoe na diso na marina ilay larana dia tsy misy olona afaka hiteny teny izy. Vao avy nianatra ilay fampianarana antsika teo. Izao ny teny zanak'Andriamanitra hoe aza manota intsony. Ary izay miara-dia aminy dia tsisy manota intsony. Ary tsy misy olombelona hiteny teo amin'ity planeta tera teo ratsy ilay tsy manota intsony. Ny devoly ireriny tsy tia an'izany. Ary ty teny ity dia teny demony no teny izy. Olona ampiasainy demony no devoly no miteny tsy demony zany. Devoly sy demony ray ihany. No miteny izany hoe na diso na marina ilay anarana dia tsy misy olombelona afaka hiteny hoe izao no izy na izao no izy. Tsy efa niteny ve Yahoshua hoe izao ny ahafantaranareo ny voa. Ny azo tsara dia mamovo tsara ary ny azo ratsy mamovo ratsy. Fa tsy niteny izany anga Yahoshua aminareo ilay zanak'Andriamanitra tena marina. Any amin'ny voany no ahafantarana fa tena izy io na tsy izy io. Ary ina zany voany zany? Tsy mahay manota intsony. Zay foana ny teny io zanak'Andriamanitra hoe aza manota intsony. Ka rehefa tonga amin'izany toerana aza manota intsony zany ianao tsy misy devoly mahay mipetraka amin'izany toerana zany. Fa ny mipetraka amin'izany toerana zany dia io Andriamanitra tompony teny io hoe aza manota intsony. Ka rehefa ny olona ny tonga amin'izany toerana hoe aza manota intsony zany Yahoshua zany resahana zany. Ary Yahoshua zao maniraka ny Elia azo. Fa mbola teny demony daholo tony resaka tony hoe rehefa tonga izy dia hitantsika ny ataony. Iza milaza aminao fa raha tonga izy afaka mibebaka intsony ianao.
fandringana sy fanampitena no ataony amin'izany fotoana zany ary fanompazana ny olona ny afarimy rehetra hafa fa tsy mbola ifampiresaka aminao sy anao tsy misy nina ataony aminao zany mbola fahatsoa-kevitra daholo zany rehetra zany noho izany ny teniny ely dia mahitsy tsara ny azo ny voany no afantarana ny azo many eno tsy afaka etsika misy le matio toko fahafiry andasotry evatsika kely matio toko fahafiry matio ao amin'ny boky matio no jerevantsika aloha mikasika any amin'izay matio toko fahafito manoka amin'ndinin'ny fa 5:10 ka hatrany amin'ny andinin'ny fa 20 Matthieu 5 7 Matthieu 7 15 dia toko 15 ka hatramin'ny 18 Matthieu 7 15 ka hatramin'ny 18 mitandrema ianareo fandreo vao fitaky ny mpamina ny sandoka zay mankao aminareo amin'ny fitafian'ondry fa ao anatiny dia ambodia mitoa izy ny voany no afantaranareo azy eo amin'ny voany ny ato amin'ny fiarahana amin'ilay zanak'Andriamanitra marina zao dia ny voany hoe tsy mahay manota intsony noho ny amin'ilay teny hoe aza manota intsony ary io fahotana io no mampisaraka ny olona tamin'io Andriamanitra Abrahama io raha iaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama ianao zany dia zao ny teny hoe aza manota intsony satria Andriamanitra tsy mihaino mpanota Isia toko 5:20 andiny voalohany sy faharoa Isia 59:2 indro ny tanany avatsy fifa mavonjy ary ny sofiny tsy ladilovana fa mari fa ny elikareo ny hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra nareo ary ny fahotanareo no mampiafina antavany aminareo ka dia tsy mihaino izy io Andriamanitra Abrahama io tsy mihaino mpanotanao vinonovino zay zany nyvan'izay ka ny afantarana zany fa tena io Andriamanitra maro io tafaraka aminao ny voany izy ny jirevo ny voany no afantaranareo anazy ka ina le voany aza manota intsony ary ina ny asan'ilay fanamasina tsy mampanota olona intsony ary zay ny fahamarinana zay ary tsy misy akoatran'izay manoto voaloboka mitsilo va ny olona na aviavy amin'ny songosongo dia toy izany ny azo tsara rehetra dia mamovo tsara fa ny azo ratsy rehetra dia mamovo ratsy ny azo tsara tsy mety mamovo ratsy ary ny azo ratsy tsy mety mamovo tsara zay ny voalazan'ny ten'Andriamanitra tsy mety hifangary ho azy io ka rehefa ny resultat hitanao tsy manota intsony zay le tenin'ilay Andriamanitra avo indrindra zay lay zanany tsy iza fa YAHOSHUAH zay le fahamarinana hitanao izy zao ny azo nafantaranao ny voany ka rehanao mbola iandry an'izany hoe aleo rehefa tonga izy hitantsika dia voly no miteny an'izay ny antony raha tonga io YAHOSHUAH amin'izany fotoana zany io Andriamanitra marina io andringana izy fa tsy haiko ny mbola misy fivebahana ao ataonao ny fivebahana ataonao dia Eliany manao an'izay mamerina ny fony ray amin'ny zanany ary ny fony zanany amin'ny ray zao ataony Elias zao ngely izy so za miantsoantso anareo zao fa rehefa tonga zany YAHOSHUAH zany na navakeo tsara ny teny fa fandrianana no ataony fanampitena ary tsisy resaka ntsony fanavana ny ratsy sy ny tsara no ataony amin'izany fotoana zany ary hitondra ny ratsy ho any amin'ny faharimy rehetra afy sy ny solofarany dia fandrehoany hitondra ny tsara kosa izy ho any amin'ny lantilanta misy anazy zay ny programme anzay fa ianao sy ny tranao raha mbola miandry an'izany resaka zany hoe rehefa tonga izy vao mahita an'izany mbola fahatsony ihany ary avinavina ny tsy fitiavanareo marina mahatonga anareo manao an'izany do ndray tsika toy ny manaraka numéro 9 le teo dia rehefa tonga izy milaza ny anarany izy ary tsy resaka aminao fa izy ary ho atsipiny any amin'ny elo ary ianao sy any amin'ny farimy rehetra hafa resaka aminao amin'ny ahoana zao amin'izao fotoana zao ny fibebahana fa tsy rehefa tonga izy voeritretra ny bebaka anao zany nge ka tsy misy tsony numéro 10 manaja anao 12 taona no nampoko an'i Jesosy miaiky za fa manota ary manota za mandrak'izao ary maniry no afaka amin'ny fahotana mba hilamina ny fanahy rehefa any akoatra ka ny tiako fantatra dia vao tonga ao am-piangonanareo ve zany aho dia afaka amin'ny fahotana ka rehefa mody any an-trano dia tsy manota intsony dia fanteneniko aminao fa miankina amin'ny fitiavanao sy ny
fa fanekenao zao teny marina izao, fitiavana anao nge zao teny zao rehefa raisinao fitiavanao dia tena afaka mihitsy ianao eo ny eo, na dia mbola ny antranonao azy ianao dia efa manafaka YAHOSHUAH rehefa mifonao ny fitiavana ny hoe teo afaka za, ny fonao mity, ny fonao manakeny YAHOSHUAH za teo afaka YAHOSHUAH, zay ihany ny andrasany dia tonga aminao mifamonjena tahaka nanaovany any Zakaiosy. Zakaiosy maniry ny famonjena, niakatra eny ambony azo izy mba hitany YAHOSHUAH, dia ozy YAHOSHUAH mantsy azy hoe anio ny tonga aminao mifamonjena Zakaiosy. Ohatr'izany koa ny ianao maniry koa anao niaraka amin'ny YAHOSHUAH, teo afaka ny fahotany ianao, anio dia anio ihany dia misy aminao mivoninany, na dia ny antranonao azy ianao. Fa rehefa ianao kosa moa zany ho an'izay manao toetra hafahafa mitsapatsapa fa tsy tena mahafantatra ny hatsarany zany Andriamanitra manala ny fahotana zany, fa mitsapatsapa dia tsisy nina ho hitanao eny andrarany. Ty zahatra efa ianao zavatra hafa ny tianao tongavana, tsy mba le fitiavana nomeny ianao no mba eritretinao hoe tena mba tinga izy matoa nidina kety hamonjy anao. Rehefa hafahafa ianao dia tsisy nina ho raisinao, fa rehefa tena henonao zany tena zany ary minao fa tena marina zany ary teo vonjena ianao, rofon'izany re olona mandrivony be dehibe reo dia lazako aminao fa tena fanafana miaraka amin'ny YAHOSHUAH. Anio raha mino anao dia miseho ny voninatr'Andriamanitra, zany foana ny teny YAHOSHUAH zany. Ka rehefa mino anao fa tena mpamonjy YAHOSHUAH, anio dia anio ihany dia afaka ianao. Tsy miandry makaty ampiangonany YAHOSHUAH koa ny arany, fa tsy maintsy makaty kosany ianao, satria raha vao tsy mandeha makaty ianao orinan'izay fahatsarana azonao zay fa lasany amin'ny toeran-kava, niongotra aminao daholo ny zavatra rehetrarehetra. Atsitsy nina raisinao tsony, fa ny dikan'iny dia manatona aty amin'izay ianao, satria mitaky batisa amin'izay orinan'izany fanekenao ny famarinana zany, tsy maintsy atao batisa amin'izay ianao, mba handraisanao le fanahy masina hiaranao amin'ny lalakale ianao. Zay zany ny valiteny ho an'ilay teo zany. Larana fa 1:10. Zao ihany le teo, ny mahalasa saina mantsy, le tarihany voalohany zany ty, ny mahalasa saina mantsy na manao ratsy ahy na manao ratsy ahy aza ny olona iray dia le teny hoe tiava ny fahavalonareo ary mivavaho an'izay manao ratsy. Zany hoe tsy tokony ho tehitra amin'izay nanao ratsy ve fa lasa mamono azy. Zay aloha mbola tsy nanao an'izany hoe namono ny fahavalona izany, tsy nanao an'izany, tsisy an'izany mihitsy ny ato. So mantsy ianao hoe ohatran'ny efa ndasikely hoe zany hoe tsy tokony ho tehitra amin'izay nanao ratsy ve fa lasa mamono azy. Raha vao manao ratsy any YAHOSHUAH kosa aloha tsy hiditra amin'izany resaka razo moa zany kosiny. Zay hiaro ny voninahitry ny Andriamanitra ny hoe karaha zany ny ambanimbany sy atao tsinitsina dia tsisy mihavana amin'izany kosa aloha. Satria izany mihitsy ny hoe fanoherana ny YAHOSHUAH zany. Fa raha zavatra hafa kosany tsisy olana mihitsy. Raha vao zany Andriamanitra lehibe sy le goavana zany tokony memboninahitra zany kosa ny misy mikitikitika ary zavatra hafa ny atao amin'izany zany leloha tsisy mandefitra amin'izany, Elias tsy mandefitra amin'izany, zany mihitsy ny azako anravana izay manao an'izany. Zay le hoe izay manome voninahitra dia meko voninahitra, fa izay manala baraka anahy kosa ataoko afa-baraka. Ka raha ianao zany tena hiaraka amin'ny Andriamanitra marina io dia tena mila saro-piaro aminazy ianao. Zay. Ka raha izay ihany ny azo ohatrany hoe tsy fanarana manohitra ny YAHOSHUAH io, tsy mifanaraka mihitsy hatramin'ny farany. Zay ilay hoe tsy azo atao mantsy mandika ny olana ny YAHOSHUAH io. Fa raha ny ankoatran'izay hoe tsisy olana mihitsy. Fa raha vao hoe zavatra hafany zahatra azo le ferina atao ilay zany, azo atao nge mananatra tsara ny rahalahinao na ny anabavinao ny anadanao anaro izy raha manao tsy mety izy, fa tsy mila mitezitra anazy. Fa raha ohatrany koa tsy efa manao zavatra mihoatra amin'ny mety amin'izay ka lasa makany amin'ny fanoherana ny YAHOSHUAH, zavatra hafa amin'izay zay. Amin'izay kosa dia mahazo tezitra ianao satria efa manohitra ny tenin'ny YAHOSHUAH izy ny dikan'izany. Zay hafa indray zay. Zay zany ny valiteny menanao hoe
raha ato amin'ny Yahoshua tsy misy Yahoshua tsy misy olona tezitezitra am'izay manday an'izany. Mety matezitra anao izy fa tsy miala anao zay fotsiny dia vita. Satria ny tenin'Andriamanitra miteny hoe tezera fa aza manota. Zay ny fampianarana nazavaina am'izay rehefa nandeha nampianatra ny apôstôly satria Yahoshua tezitra. Araka ny teniko be dia be ny fotoana nampatezitra ny Yahoshua ny aviavy ary ho aty aviavy tsy manintsy dia nozony fotsiny zao. Tezitra tsy namokatra teo anatreny dia alany zany. Dia izay na tonga ny hoe ny fahatezerana tsy tokony misy eo amin'ny olona fa raha tezitra ianao aza manota. Ohatra betetsy ilay manao ny tsy mety, izany azo atao tsara mihitsy izany. Fa tsy manota ianao raha manao an'izany. Raha mananatra olona ianao tsy manota ianao, tsisy fahotana mihitsy izany. Fa ny tsy mety izany tena marina koa mantsy le olona resahany Yahoshua tamin'ireny fotoana ireny mbola tsisy olona tafaraka aminazy akoniny fa samy olona mpanao ratsy. Mbola vao manomboka mitory teny Yahoshua. Ianao mitezitezitra ny rahalanao hoe fianao koa raha mba manao ratsy tahaka anazy, izay ny teny tiany Yahoshua tenenina nge. Aza mitsara ny rahalanao na aza miteny rahalanao ianao, aza mitezitra amin'ny rahalanao fa tsy mety nge zany. Satria fianao koa raha mba manao tsy mety tahaka anazy. Fa rehefa tonga aty amin'ny Yahoshua amin'izay ianao olona tsy manao ratsy intsony nge ianao ety, ina moa tokony hampatezitra anao. Fa raha tezitra ianao noho ny amin'ilay tsy mety nataon'ny olona mahatonga anao tezitra, noho ny amin'ny fanaovany tsinitsiny Andriamanitra anao. Ka raha vao izay indray dia tsy mety tsy azo atao mihitsy izay. Toka fa azonao amin'izay nga mandeha tiako tenenina teo ngamany fa raha somary ny bana kely lavalava antsika teo. Tsy andiny fa larana faharoa ambin'ny folo mpiarabanao. Ianao milaza misy mpangalatahaka ny anaran'i Yahoshua. Fa ny ahafantarana azy dia ilay tena Yahoshua tsy manota ary mampanota. Fa ny ahafantarana azy dia ilay tena Yahoshua tsy manota ary mampanota. Fa an'ilay mpangalatra Yahoshua kosa dia manota. Ka misy fahatsoana kely nga amin'ilay soratra eo. Ka ahoana koa izany raha mba ohatr' izany fa ilay miaraka amin'i Jesosy sandoka no mpanota fa miaraka amin'ilay tena Jesosy no tsy manota. Dia tena mampime kosa ilay izy ohatra amin'ity ampitana re hoe misy mangalatahaka anaran'i Yahoshua. Na ny anarana izy hoe indray Yahoshua dia indray Jesosy efa tsy mety mihitsy izy. Zany Jesosy zany efa tsisy izay tsy mahafantatra an'izany zao tontolo izao. Tany Amerika izay teo mbola tsy mafy noho ny Amerikanina nareo ny fanirana an'io famarinana io. Raha eto Madagasikara tsy. Fa ny Amerikanina ny tena loza mihitsy ny ataony amin'ny resaka Jesosy io fa tsy te halala sy te hafantatra ary tena miady aminao izy ny farany. Teo ananteny hoe zay moa nandefa sansaribasy mihitsy nampitahoriny amin'izay hoe tezitra be izy tao anatin'le izy dia izany ny ataony zareo zany fa tsy maintsy toriana tsy maintsy ampianarana azy ny teny. Dia ery zareo tena manizigizina mihitsy fa Jesosy dia tsy maintsy ny azy Jesosy na mpanota io na tsy mpanota io izay miaraka aminy dia izy tsy tia lalana. Jesosy foana ny azy. Na mandefa toko sy andininy aminy io ianao dia sady tsy mihaino izy tsy mijery. Jesosy fotsiny ny azy dia izay anetra amin'ny farany. Dia ilay Jaona 3:16 mihitsy no miheno hoe toy izao nitiavan'Andriamanitra ny zanaka zao toy izao nomeny zanany natokana mba tsy ho vezy rehetra mino azy. Tena iny kopikole izy rehetrarehetra mihitsy. Izany hoe miafina ao anatin'ny teny izy rehetra dia mahazo manota izy izany fa eo fotsiny ilay zanak'Andriamanitra efa ny solovaika an'ilay fahotana dia mahazo manota izy fa tsy problème intsony. Izany nampianaran'i Jesosy anazy. Ka raha miteny hoe misy Jesosy tsara sy Jesosy ratsy, rehefa Jesosy dia samy vantana daholo. Izay ilay izy. Tiako tenenina mpanota daholo rehefa miaraka amin'ny Jesosy fa tsy misy hoe ity misy Jesosy tsara, ity misy Jesosy ratsy. Jesosy anankiray, Jesosy teto amin'ity planeta Terra ity, nitovizanareo menakavy ary ny fampianarana tokana ny menanareo dia io Jaona 3:16 mihitsy. Plus ny Jaona 1:8 nafangaronareo amin'izay reo. Dia io nareo fananota. Izay ny fampianarana Jesosy. Ka tsy misy hoe aty amin'ilay anay kosa ny Jesosy tsara. Aza miteniteny foana.
tsisy Jesosy tsara zany. Samy ratsy daholo reo, samy nampanotanareo. Fanontaniana numéro 13 indray. Ka ianao koa ane manota raha manambady? Tena tsy manota mihitsy raha manambady satria lalàna efa nomeny dada YAHVAH tarika hatramin'ny famoronanareo olombelona zany. Rehefa niforonanareo dia dada YAHVAH lasy vavy namorona anazy, ary avy eo dia nalaina avy eo amin'ny adama adama zany ny torateza niaraka ny voalazan'ny soratra masina tany aminareo dia hoe nasiana nofo iny ary nanamboarana vehivavy an'ny adama dia lasa hoe aiva ny anarany. Dia nataon'ireo olombelona miteny hoe adama sy eva, ny anarany adama aiva. Zay reo olombelona reo dia nataon'Andriamanitra hoe ary noho izany dia andao ny rainy sy ny reny izy ka hikamana amin'ny vadiny ary nofo ray ihany izy roa, nofo ray ihany izy roa, tsodrano be zany. Hikamana amin'ny vadiny izy, zany hoe hivady amin'ny vadiny izy ary lasa nofo ray izy roa, noho hoe misy hivady dia rafa nofo ray izy roa. Autorisation céleste izany, zany hoe autorisation avy any amin'ny lanitra lanitra ka tsy manota mihitsy ianao na manao an'izany aza. Fa fahatsoana be vava zany fisainanao zany. Ny dikan'ilay ten'Andriamanitra rika hatramin'ilay hoe rehefa mitokana hivavaka nareo roa dia aza mitambatra fandriana fa aleo misaraka mba tsy ho azo ny fakapanana reo. Ina ny antony? Lasa hivady eo nareo dia ho adinonareo mihitsy ny fe olona mitokantena ao amin'Andriamanitra ny nareo. Ka ny dika mitokantena dia hoe aza irengelenina zavatra hafa intsony nareo fa ianao sy YAHOSHUAH rery hatramin'ny farany. Kisakany ny vadinao fa tsy fahotana velively akory ny manambady. Autorisation avy any amin'ny dada YAHVAH mihitsy zany. Ary zay mitsipaka amin'izany indray raha lasa olona tsy izy. Voarara ny soratra masina ny mandrara olona tsy hanambady. Ianao tsy mahazo mivady amin'io, tsy azo atao zany. Fa rehefa vadiny io dia azony atao tsara mivady amin'io satria lalàna ny menana azy zany. Ka raha manambady Elia dia tsy fahotanany Elia mihitsy zany fa autorisation. Ary zay olona mandrara n'izany indray lasa mpanota ny dika an'izay. Satria mena autorisation zany fanambadiana zany. Zay. Zany hoe avakeo soratra masonareo fa zay ny hoe ary noho izany ny lehilahy dia andao ny rainy sy ny reniny ka hiaraka amin'ny vadiny izy dia lasa hikambana amin'ny vadiny izy dia lasa nofo ray izy roa satria ny vady izy roa lasa nofo ray izy. Dada YAHVAH mihitsy nanome an'izany baiko zany. Ho lavinao raha ve zany ny izy? Zay ny valiteny. Io zany tsy izy fahotana mihitsy ny amin'izany zany na ndray. Numéro 14. Miarahaba tompoko. Tena faly be za maheno ny fampianaranao. Tena resy lahatra mihoatra ny 100 isan-jato na dia mbola tsy hainako aza ilay tsy mpanota satria mbola tsy tonga any aminareo za. Fa vao maly no naheno sy nahita kanefa tena mahatsiaro sambatra be za ary ho avy. Fa ny saiko anontaniako dia mba manao ahoana ny mikasika reny maty reny satria tena mba olona nitady an'Andriamanitra ireniko talohan'ny nafatesany kanefa tsy nahita izy. Satria izao vao hitako hoe ity torinao ty no marina kanefa izy tsy mba naheno an'izao. Dia tsy hita tokoa moa izay atao fa saorany YAHOSHUAH ianao no nahita fa aza eritreretina n'izay fahalasany anazy ny azy. Tsy hitanao izay omena tsiny amin'izany sady tsy hitanao izay hoe iza no diso amin'izany, tsy hitazonao azy. Fa ianao no misaorany YAHOSHUAH tamin'izao fotoana izao no nandrenesanao ny YAHOSHUAH vonjeo ny fanahinao. Satria ny fanahy tsy misy raisireny, ny vatananao no misy raisireny fa ny fanahinao tsy misy raisireny, na navonjeo ny fanahinao. Elia tsy tonga hamonjy olona nofo fa tonga hamonjy an'ilay fanahiny. Fanahy zao ahatongavanay zao, ndao hamonjy ny fanahy, ndao hiaraka amin'ny YAHOSHUAH amin'izay. Dia mirary soanao tonga soa Elia ho tonga soa aty amin'ny fanjakana masina taheno YAHOSHUAH atao lengetsikety rehetra zany. Numéro 15. Miarahaba, tsy mihina kisoa zany ny finoanareo? Ny nonay dia YAHOSHUAH, ary YAHOSHUAH zany nanamboatra ny zavatra rehetrarehetra na kisoa na inona na inona ho an'ny atao amin'ny YAHOSHUAH ny zavatra rehetrarehetra afa-tsy ny zavatra tsy tiany ihany. Ny zavatra tsy hoaninay ato dia ny bibilava atria devoly reny, ny sahona satria devoly reny. Ny zavatra mifandray amin'ny devoly tsy isy hoaninay fa rehefa tsy mifandray amin'ny devoly ny endrikany dia hoaninay.
dia rehefa tianay koa afaka hoaninay dolodolo ny zavatra rehetrarehetra fa zay tianay ihany. Rehefa tianao dia hoaninao, rehefa tsy tianao dia azo hoanina. Ny tsy azo hoanina ato dia ny zavatra nokengaina, dia ny raha, ary ny zavatra naterina any amin'ny sampy izany ihany ny tsy azonay hoanina. Fa ny ankoatran'izay hoaninay daholo rehefa tianay ka midy eny an-tsena. Mazava amin'izay, izany hoe azo atao tsara mihinana kisoa. Kisio ny asany soratany ato, kisoa nga mantinitenenina. Numéro 16, salama tompo. Io Andriamanitra io dia be fitiavana sy mpamindra fo, ka amin'ny andro farany izay rehetra manatona azy dia ho raisiny daholo, fa tsy mampijalona mandingana izany izy. Mbola hevitra avy any amin'ny devoly satana ihany izany alefanao izany. Izy nampianatra anao an'izany fa tsy Andriamanitra Abrahama io izany. Ny Andriamanitra Abrahama dia izao mihitsy ny teneniny. Tsy manaiky ny fanoherana ny teniny izany izy. Ko maninona moa naringany ny Israelianina rehefa nandika ny teniny aminao? Mpamindra fo izy nga izany aminao amin'izany hevitra izany. Iza nandefa ny zanak'Israely lasan-devo raha tsy izy ihany? Mpamindra fo izy izany aminao amin'izany. Izay ohatsy ny valiny. Iza nandefa ny safodrano tamin'ity tany ity raha tsy io Andriamanitra Abrahama io? Mpamindra fo izany izy aminao amin'izany. Teny dia moa izany hoe Andriamanitra mamindra fo izany. Mamindra fo amin'izay tiany amindrana fo izy, condition ka tiana azy olona io. Ary rehefa tiana azy dia manina moa manaja azy tsy mankatony teniny, fa tsy ianao izay sady tsy manaja anazy no tsy mankatony teniny, mbola mampirafy anazy amin'ny Andriamanitra hafa. Ahoana moa izy ny hamindra fo aminao? Ko raha tsy terenao amin'izany kosany izy. Ega mivaly teny amin'ilay olona hoe mamindra fo izy fa amin'ny olona izay tia azy. Dia hoe za mindra fo amin'izay tiako amindrana fo, tiana azy ny olona ino matao amindrana fo. Rehefa tsy tiana azy ianao izy tsy hamindra fo aminao izany. Ianao izay hoe fahavalony, ahoana misy ny hamindra fo aminao? Izay izany ny teny nomena antsika aloha fa ohatran'ny hatreo angamba ilay fanontaniana dia tsy misy tsony hoe lasa tsy vetivety raha mbola misy efa miraika ambin'ny folo latsaka fahatelo izao dia miantsy raha mbola misy kely faraparany angaminy fa rehefa tsy misy tsony dia izay izany fa dia tapitra izany ozy ny mpandefa mesazy rehetrarehetra ty hoe tsisy tsony ny mesazy fa ny farana hatreo izany ny mesazy mirary soantsika rehetra ho falina ndre izany teny izany. Miala amin'ny Jesosy sy Jesoa, miala amin'ny Jesosy tsy zasy, mahitsy be ny teniny ely aho. Rehefa te ho ripaka nareo dia mipetraho, safidy io sisa. Ary rehefa te hitsipy any amin'ny ely nareo dia mipetraho, rehefa niteny taminareo ampiara-dia amin'ny devoly io. Iraky satana io, hanipy olona any amin'ny ely, azay ny mission io. Tsy niantona teo amin'ny fijaliana izany fa lainga izany. Tsy nandatsaka ny rany izany iny, lainga izany, tsisy nataony izany teo. Fa mpamon'olo iny ary tena pisoloky direkta fotsiny izao izy. Ny rahan'ny satana izy amitaka anao mba ino zavatra tsy izy, ary anamboatraboatra lalana hoe Andriamanitra mpamindra fo ka mahazo manao ny adalàna ianao fa mpamindra fo nge io. Nefa hitanao tsara ny teny teo fa tsy mahazo miditra ny amin'ny lanity lanita izany mpanota izany. Fa vitan'i Jesosy, Jesosy ny teny taminao hoe izy mamindra fo fa Andriamanitra fitiavana io rehefa mindrampo nge io Ary raha ny teny dada YAHVAH za mamindra fo amin'izay tiako amindrana fo ho an'izay tia azy izany. Fa ny exploité ny devoly izay teny izay hoe izy no mamindra fo ka ataovy ny adalàna. Jereo amin'izany ny fanaovana famitany olombelona, izy no mpamindra fo fa manaova adalàna iny. Dia mitsipaka ny teny dada YAHVAH hatramin'ny farany mihitsy nge. Ka niendra mahita loza ka noheny hitanao zao ny loza ny teneniko anao, miala amin'ny Jesosy, miala amin'ny Jesoa. Hitanao tsara izy izay, mazava be ny fanazavana teto, afaka nandefa mesazy izao tontolo izao. Samia mieritreritra izay tonga saina manapa-hevitra manaraha ny Elia amin'izay, manatona ny Elia amin'izay. Tonga ny andro hiantsoana farany ana rehetrarehetra, tena tsy diky mihitsy hoe hiantsoana farany ana rehetrarehetra. Dia mbola mihitsy ny fotoana miazaka zala reo. Tonga ny fanapiten'ny Andriamanitra tsy izy, tonga ny famerenana ny voninahitra ny dadanay YAHVAH. Tonga ny famerenana ny voninahitra inaran'i YAHOSHUAH, ilay zokinay malalanay, ilay maty teo amin'ny fijaliana noho ny aminareo olombelona mba hamonjy anareo. Tonga ny famerenana nyzany rehetrarehetra zany ankehitriny. Elia nanao anazy. Izany mahatonga ny Elia miantsoantso anareo hoe
dia eny mbola tsy mipokany aminao ny atezerany avo indrindra maiza manapa-kevitra teny zao fa tsy maintsy ho tanteraka amin'ity taninareo ty teny ty hoe ho atao miavaka ny manompo an'Andriamanitra marina YAHVAH zay dia YAHOSHUAH sy ny tsy manompo azy tsy maintsy ho aseho zay ary tsy maintsy iseho zay voninahitra ho an-dadamala YAHVAH saotra betsaka azytsika ny amin'izay teny mena zay ary ny fandrinely ady tonga saina daholo rehetrarehetra hitodika ho any amin'ilay mpamorona anareo ilay tianareo YAHOSHUAH no anarany ary vavakitsika saotra betsaka dadamala YAHVAH taio zany teny zany fa tena teny hitondra sosy fahasoavana amin'izay rehetra miaina ary fahatsarana ho an'izay rehetra mandry fanavotana ny olona ny anton'izao fampianarana izao ary fentsona ny olona hitodika sy hiverina ho any aminao valio antso ny tsiray avy valio teny ny tsiray avy dadamala YAHVAH mamalia vavaka ianao voninahitra ho anao mandrakizay arovy ny teny izay nomeko satria avy any aminao ry arovy ny teny izay rehetra nambarako satria nomenao reny ho hanavotana ny olona hiverenao any aminao sokafy hatrany ny varavarana mba hidiran'izay mbola afaka miditra dada malalo YAHVAH vonjeo izay rehetra fatady ho faty mo tonga soa aminao YAHOSHUAH voninahitra no mandrakizay amin'ny anaranao YAHOSHUAH naovana ny vavaka sy ny teny rehetra halleluia amen dia miraha sotrera samy teny YAHOSHUAH ho amin'ny fitoizany fiarantsika manaraka indray a fiarahana tomboka